Izana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Manasa olona. Alasinainy karazana bilaka misy masabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao, no mahalala vaovao ianao, no sady mitsikanikany ianao, maraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zilony, fa tianareo foana e. Orange. Bonjour ouvrable le matin et confinement le soir. De merabatsika menakavy. Araba tompoko. Miraba le mec, Larissa, Kota. Salame. Fifi koa ambadimbadika fa ato amin'ny studio moa ifandimbidimbasa izy ity satria maromaro tsika ny eto. Araka rehefa mahazatra anareo moa dia ny olona miasa foana hatramin'izay confinement zay ka hatramin'izao ireo foana no eo. Reto foana zany no eto hatramin'izao jusqu'au nouvel ordre. Tena avany amin'ny Italie zany. Araka fahitana koa moa zany mandeha sary, azo sary ty fandara ty amin'ny alalan'ny page Facebook 96.6 FM. Dia ao anatin'io indray dia misy groupy na atao hoe sous-groupy. Tsy haiko tsony. Misy mifoaza ao misy rivotra ao misy master mix ao misy ino koa cooltime ao. Misy an'ireny dia ao nareo afaka miditra ao dia milaza sy manambara manao hoe ireto zavatra hitanay, ireto mampita hitanay, ireto ny rangatanay. Sorata fa ity sady misy chanson, misy mampime no misy resaka. Dia zay no fafidirana. Misy chanson. Misy chanson dia misy mampime. Dia faly indray amin'ity maraina ity na dia mandady ho any trambo mandady ho trambo 20 ane omaly 20. Dia misy hira anankiray ny tarika feno ambo manao hoe mihiritrereta atsika vaiavy tsy vaiavy reritsony. Fa izy hoe Erika tsara apatsivony hoe taizataiza le nisy an'le izy 13 no Toamasina dia ny 3 tao Moramanga dia ny 2 teto Antananarivo. Zay le omaly Zany hoe raha venetsinanana izy zany miakandrefana dia mimena izy. Dia me voly. Enjana jerinao zany izy koa zao ohatra ny efa rarana daholo ny tsena sy ny fivorivorina eto Antananarivo. Fa omaly teo Andravoahangy mbola mafy aloha mafy. Voarara zany ny tsena nalakamisy ny Mahamasina. Tsisy na ny misotro ny amin'ny sabotsy koa zao dia efa voarara daholo. Lehibe ny tsena ny teny tao dia zao zany ny zavatra teneniko foana le nangatahako teto moa tsy hoe ny mpampiao mpianatra foana ny azy zany mampalahelo any mpianatry zay ka le nisy findrangahan zavatra ohatra zao le resantsika mihidy misy Antananarivo. Ny renivohitra zany ohatra ny hoe Analamanga. Mihidy misy Analamanga fa tsy Antananarivo. Eny Antananarivo misy kako dia ny Analamanga koa mihidy dia ny tsy lôjika tamin'le tantara dia zao misy mpampianatra mipetraka any ambadika le mihidy nefa tsy afaka mandeha dia ino mahatao akory atao izy tokony hampianatra androany hatramin'izay ka hatramin'izay dia tsy afaka mampianatra izy satria ohatran'ny hoe zao nisy teo Ambato Miravava ohatra zao dia ohatran'ny hoe nahembotra le izy lasa natao teny imeritsetosika ny avy Ambato Miravava any no fantako tsinona satria any ny tanànanay dia any no fantatra dia ohatran'ny nahembotra alafasara hoe soratany olona kely ato hoe lelakrosy amin'le zaza mianatra mbola mila sitoma mafy fa misy tsy mihaino mihitsy ny Erika. Sitomiko sitomiko foana nasolom-bavambaoka zany iny resaka momba an'izay omaly. Zany hoe lazao tantarao dia ambarao. Dia nametraka ry zareo hoe aoka kosa re tsy ho atao sorona ny zaza satria anisan'ny sokajin'olona marefo reny mpianatra izay ka tokony ajanona ny maninona moa raha emotra mihitsy na ny fanadinana sy ny taom-pianarana fa inona ny voalohan-karena fa tsy ny fahasalamana. Raimbozy ianao zao tao amin'ny fampianarana foana. Efapolo taona latsaka. Dia ianao zao nahita hoe nisy fotoana ohatranao tamin'ny 2017 zao teneniko nisy vacances de peste dia nisy grève eritrereto le zany dia lasa niembotra lavitra be taty amin'ny Novambra vao natao ny fanadinana dia inona moa zany mamaika tsy hanaovana an'izany dia io le fanazavana noentinao omaly hoe ny taona fotsy sy ny taona sabatika ny sabatika
de iny le nazavainao maly fa manina raha taona sabatika ny any ampitan-dranomasina tsika ma tsy mpangalangala tahaka zay ty zany koranalika sa iny ty taony ty tenena foana eo ndraiky aiza fa de coronavirus nareo hoe bandony tosy fa fanareo fatanike ve momba fitondrana sa ahoana tsy zay resaka misatany olona ato ny tombon-tsoa amin'ny firenena valina fotsiny izy ohatr'izao fa inona moa natao hoe rivotra ny rivotra rehefa amilay de toraka voninkazo rehefa hita fa tsy mety de tsy mitoraka voninkazo zany hoe izay zany rehefa miezaka ho fa tsy voatery ho zay miezaka izahay mijery zavatra ahoana ny tenina zany amin'ny teny malagasy miabo objectif eny atonga de mahalaza azy miaba de na de zanaty zany ara misy namana maromaro ao ambadika ao de miarabanareo ao e manahoana erika any manahoana erika manahoana raimbozy manahoana misy rafidy misy le maiky any ambadika any miarabantsika fa misy olona misy hoe zavatra anankiray ohatry ty miditra hatsiaka isika zao ny ririnina ary amin'ny ririnina azahady noina fa maro ny aretina ampoitra eo ny areti-kibo ny gripe indrindrindrindra ny tazo farasisan'ny fahavaratra ary tany majanga moa ny dengue aretina maromaro mihitsy no entin'io hatsika io indrindra any amin'ny faritra akoatra ny tsy zatra ny aty mangatsika zany hoe ny amoron'ny tsiraka ny amin'ny faritra ary nefa efa eo io aretin'ny ratsy hoe coronavirus io izany hoe izay momba ny coronavirus ihany nijerentsika fa ny momba ny gripa na ny tazo na ny dengue na ny areti-kibo na ninona ohatra ny adina ka nefa raha sanatria avy nandray mitotony zany karazana aretina zany manampy an'ity coronavirus ty de ahoana dia mbola miverina ihany am'le etaeta solombavambahoaka anakiraiky moa andre matoa erika hitako eto ka vikiko eto de ho iaho hoe jereo tompoko le zaza fa reo solofi dimbiny ny ala ary reo nge kasokajin'olona mare azafatkiny reny bozy lisy koa manko le olona misy miteny zao indrindra fa nyray amandray mpianatra hoe de ahoana reto zanak'ireto raha ohatra mbola tsy anatra foana so de ho taraiky ny programa so de ho taraiky le fanadinany misy kosa zany ohatry hoe ndray amandreny ihany koa ndraindraiky ny ohatry miaya am'le izy hoe de ahoana zany teo amin'ny ravangadrena valo eo am'le banky io no nisa zay resaka efa nahitana le olona toy izy tena de ahoana zany ny zanakay satria anao ny tena an'izao tao amirivotra mantsy anazy fantany zany de za moa tsy namaly fa tonga de ny olona namaly hoe inona ny tianao ny zanakao ve arary sa le zanakao hitataina foana ianao isaky ny andeha hianatra izy tsy miverina izy mbola za ihany fa za le arava kely teo ihany le hoe objectif ny tena tiako resahana hoe manana tanjona ao anatin'le fahasairanana inona ny tanjona ialan'ny aretina aloha tsy atongavan'lay virus any amin'ny olombelona zay angamba aloha ny tena zava-dehibe fa akoatrany hoe inona ny tanjona ahoana ny fomba natanterahana ny tanjona anisan'ny zavatra ngeza be mihitsy le ntenenindray mibozy teo ohatra hoe ny solombavam-bahoaka anisan'ny acteur ve ny solombavam-bahoaka amin'ny fanatrarana ny tanjona anisan'ny acteur izay mihitsy manontany fotsiny ihany koa de ny olo-pirenena rehetra ve acteur ahafahana mamaritra sy mahatratra ny tanjona ary moa ve tena manondro any amin'ny tanjona ny lalakizorany fitondram-panjakana sa hafa ny tondron'ny tanany de hafa ny ataon'ny vavany hafa ny etsehan'ny vatamanontolo de eo zany ny tokony apetraka mazava aloha hoe inona ny tanjona de inona ny anatanterahana azy de iza mpanatateraka an'ireo rehetra eo fa raha ohatra ka mitovy ny tanjona mino ako fa tsy misy mihitsy ny sarika ny vato be ho aisaka makany amin'ny fiemorana ohatra zao le resaka tsena ny tenen'erika teo Andravoahangy fa eo amin'ny komma eo satria za atao trano ato de tsy malala an'izay any ivelany ihany fa ny sary hitako mandeha de hoe mitsahatra ihany koa varavarankely tsy mahita varavarankely raha koma ny tedavina de ao amin'ny koma zany natsahatra ihany ko ny tsena amin'ity andro alakamisy ity de hoe inona zany ny tanjona tsy eleza ny aretina ahatonga ny olona ho salama sy tsy fielezana de soratantsika tsirairay aloha zay de mety hoe fahafiry no hoe
tokony hivarotro zay tokony ianao an'izao de ao anatin'izay no anekeny rehetra na andavany rehetra hoe tsy mety ty tanjony ity fa tokony ho ziorana ato am'ty lalana ray ity na hoe mety ty tanjony ity de miaraka amrona makany ny somary sy masahirana kely atsika menakavy zao de hoe tsy mitovy ny tanjona ary misy mamadika an'izy io hoe ny tanjoko dia ny momba de neny sasandray ny tanjoko de ny fianakaviako ny tanjoko de ho an'ny fireneko ny tanjoko de ho an'ny tanindrazako de zay rehetra zay nefa ny mitambatra de tsy haiko aloha zay eritreritranareo fa zay ny mba fijeriko an'le izy mitovy any le eritreritra le am'le zay le inona ny tanjona fa mitsy foanana an'ity zavatra isy andresena anazy de zay no mahatonga le fiangaviana nandoalika mihitsy amantsy teto fa mbola tsisy sary tamin'ny fotoana iny fa nandoalika de miondrika de mifona zay tompoko vavolombelona ny talao fa fanoloalika rehefa vefantsangany aza miandry amin'ny président aza miandry ministre fa ianareo tompon'le fianarana sy nareo proviseur ascenseur directeur surveillant général ianareo no manapa-hevitra mieritrereto anefa ireo mpianatra reo nge zanakareo reo ka raha eo am'le sekolinao na eo am'le fianaranao na eo am'le tokotaninao no misy ankizy anankiray mitondra na misy reo ange matanjaka ny ankizy tadidio nefany a tsy haiko zay anadiso ana am'izany teniko zany fa raha vo avany amin'ny ankizy ny aretina anankiray makany am' lehibe zavadozy izy zay itofony kitrotro efa firy no mahaton'ny corona firy mahaton'ny mahajanga ataon'ny corona mitapy mihitsy ny lisany zay mitapy mihitsy ka mitapiandro zay mahakafananako zay aloha mitapy amin'ny corona mihitsy raha jerena le salasalan'ny taona nany hoe sokajy ara-taona ny olona voatanisa omaly sy talohan'izay isaky ny atoandro moa milaza foana ramatoa professeur dia memidina zany hoe mempakany amin'ny olona 20 taona latsaky ny 20 taona misy aza hoe 13 taona 12 taona le memidina le salataona fa tsy le isan'ny vo nenakany ambany zany hoe any mbola tanora mbola sasa zange raha izany hoe 13 taona zany fa mbola tsy tanora akory ka ilaza ve isika manao hoe ny ohatran'ny rainy bozy ihany mety ho tratran'io satria efa lazondazony na efa anty azafady tompoko fa lazondazony aza tsy hitako teo tatoato zay zokondrindra ieniko maly de to hoe 7 taona nisy fianankiray 7 taona ary ray ihany izy fa ny akoatra zay 70 taona mahery de nidina 20 any amy 13 taona de hoy ah hoe matanjaka mafy be rangany ny antitra raha mitaha am'le zavatra mitrangatatato avany Tomasina sy ny zavatra arakirehefa tsiatra fotsiny ny tangorona teo amin'ny fahitalavitra tamin'ny alarobia sy omaly ny fianakaviana maro zay fantatro inona omaly inona ny antony ianareo satria raha araky ny voalaza de tokony omaly no nolazaina ny valin'le 17 ny andry ny boridana ny fagasy andry ka tonga velona tonga ny lasan'iny angamba le izy hoy zay tamin'ny folo alina mahery dimy angamby iny halina de hoy zay hoe lasan'iny ny zavatra rehetra am'le fomba fijeriny aby misy ny fanambarana ka navoakany avy eo anivon'ny lapamazorivo zany hoe avy eo anivon'ny fiadidinan'ny primature hoentsika ao anatin'ny fotoanan'ny vaovao rehefa avy eo amin'ny valo ny fotodresaka momba an'izay satria de nisy ny fanambarana efa mivoaka hatramin'ny omaly io ka fa ny vaovao eto amin'ny RDJ ny tondra azy rehefa avy eo amin'ny valo fa tena niandro tena marina hoe niandroka ay zara le olona 17 nolazain'ny institut pasteur de Madagascar fa mitondra n'lay tsibokaretina de hoe anaverina le fitilina de mbola niesorona tao anatin'ny isa rehetra l izy hatramin'izao tsy ao anatin'ny isa aloha izy ireo fa rehefa avy eo hoentina ny atsipriany zany rehefa avy eo de ny orooro tany koa hoentina ny atsipriany avy eo ofisialy le miandry eo le miandry
andeha eno an'le fanambarana rehefa veze za tingeretsy raha erika ka isaky ny amy valo rehefa tapabolany alady miandry amy valo alina any amin'ny amy valo asany amy sivy any vao mahita an'le zavatra nandratsako rehefa isaky ny tapabolany fa le ororotany président fa le ororotany resansy zay le rivotra zay tsao coronavirus de makany ororotany ray ny aty ambany ohatra ny tsy de naino loatra fa raha tany ambony ohatra naino tsara mainao zany aty ambany ny ambony riany fa raha any ambany riany ianao ohatra ny kelikely any le zavatra enonao minitsy ohatra ny tsy de tena tsy naheno tsara tany ambony drisa mihinandray ary ty gafony sarolainy ty ay le izy ke tena za kosa aloha tena mitovy tamy larisa eo aminay mantsy mandalo eo ny camion ny anina sy ny anina de ohatra rehefa zatra le ny train mandalo eo aminay de efa zatra de ohatra sady zao tamy folo iny no nisy namana ny teny hoe tena avy aty ho tsofoka rano fotry tsy moramora mitondra tokatra eto amy tranonay nefa zay viavy jiaby no ato de tsy maintsy hoe tena natsona aloha le sécurité atao amy tanàna hoe andao de zay zany eny amy lalana no maheno an'le izy fa tsy nieritreretinao hoe za mizaly tsy nieritreritra za mihitsy averiko tômobile mandany tsisy nanieritreretra le izy ka fa nareo androany maraina milazan'le izy segondra vitsivitsy vao momba niny ngamba de miandroko isika miandry andrambelo iresaka aniny fa naizany ary aloha ray boly ny za tsy samy teny an'le hoe loza voajanahary fa hoe toedrara mitranga amin'ny resaka famoronana zany sy ny zava-bita n'ilay nahary an'izao tontolo zao na ny cyclone io na le ataontsika hoe rivodoza na ny orambe mivatravatra na ny danik'andro migaina mahatonga ny fitresahan'ny tany ary na ihany koa ary ty antsoina hoe orohoro-tany ity fa izy rehetrareo efa misy fanombanana daholo hoe mety iseho eny fa na de hatramin'ny hoe mety idonan'ity planeta tany ity aza am'ireo karazana zavatra mivoivoy any amin'ny abaka any fa ny orohoro-tany ny orohoro-tany tsy de misy prévision tsy misy prévision hoe dia efa miomana ianareo ary mba faritra miloko mena ny etsehana netina etsy manga tsy ohatran'ny any amin'ny resaka cyclone zany ao anatin'io zany de hoe misy any moa zany ny fomba fitenenana matetika hoe mihetsika ireo karazana laro isan-karazany ireo ao ambanin'ny tany eo zany le magma ozy izy tsika magma io rehefa mivoaka ny tany de reny lasa hoe vato be lasa granity reny fa rehefa mihetsika izy de mangozogozo aloha ny tany rehetra ary omaly zany hoe ny alina zany taty Madagasikara tamin'iny tamy folo alina iny de nisy fa nisy izy io hatrany Japon ka hatrany Amerika dikan'izany misy lahara-petany anankiray lavalava be manodidina ny globy nazon'izy io de mila mahafantatra an'izay tsika de iny zany tiako tenenina fotsiny hoe reny mandeha amy lojika ve sa ahoana fa de ny mpamorona ny zao tontolo zao ny univers ny teneniko no manao efa mahalala an'ireny melofa ny olombelona zao ohatra am'izao mbola mikaroka foana hoe raha mietsika makary de ahoana reny ataony zanak'olombelona satria mafy any raha le hoe efatra faingo valo de tsy fantatry ny olona am'le maro-pandrefesana iny le chiffre iny hoe avoakany lahary amin'ny vaovao iny azafady any misy sakadovy ao andamosiko ny tenin'ny olona ny afatry ny olona atao amin'ny peditsika ato zany de ohatra zao le afatra ato hoe hoan'ireo olona le misisika sy le belosy mafilo reo alefaso kely aty be filatanana belosy fa mafisaino zany terako zany besaino fa tsy mitovy zany belosy besaino de alefaso kely zatra gitrako ty teneny ity alefaso kely aty be filatanana miaraka am'ireo le hoe cas positif na mbola tsy positif fa manao an'le test de miandry an'le valiny de asa vao mipetraka kely amy toeran'ireo izy alefaso makany zany de asaina manao test de iandry am'le positif sa tsy positif ianao de miandry efatr'andro ny voavaly le izy fa efatr'andro izy le olona manao afatrato ohatran'ny 4 taona miandry an'le izy sady mitaitaina ny tsy mahita tory no hoe ahoana de zay zavatra zay toetsainy zay tokony hipetraka ao amin'ny tsirairay hoe ahoana marina eo ihany tsara fa misaotra ao
rabatsika rehetra aloha zany rahaba mba mihoatry alcool hydro léger zafatoko manontany olona toka ave mety ka asina menaka ohatrany fitopolo degré toka gasy zany le nampiasaiko ny tany mazika le hoe horohorontany teo le zatra le misy vontolina zany le Facebook de hoe vaty be ony ny andrasana de horohorontany ny tonga misy vantolina ndray sary misy resaka asma ho avy koa vato en ligne miaraba nareo tonga rehetra eto ry havana anomano sary eo amin'ilay écran ka isaka miteny de ataovy eo rehefa tena nandeha famovoany roany hatram'izao aloha tena le trano tiako de avoaketsy ny sary fa fitaovako mbola tsy mety ndrotsy olana aloha zany fa taona fa za mpampiasa pellicule taminaka sary de miarabatsika rehetrarehetra aloha zany tsy maty fo manainy aloha na sanary satria nisy horohorontany maly ary zay avo mbana eno tena ny olana tamiko tsy nahavita selfie efa tsy orgota misy fanontaniana tiako atao hoe ny olona tsy maheno fofona inona ny fiantsoana azy de ny olona tsy mety maheno horohorontany mihitsy inona ny fiantsoana azy ary ny olona ohatra hoe tsy mandre mihitsy izy na dona mafy mitranga aminy ary izy mety reny zavatra reny zany mba tiako fantatra reny ahoana ary reny olona reny zany toatra ny voamamorona voambolana ry zareo satria na ny déconfinement anaty dictionnaire raha ohatra zany zao ohatra olona tsy mahita ny masony de jamba raha ohatra olona tsy maheno ny sofiny de marenina ary ny olona tsy maheno fofona betaindely lasa famarina izy amin'io nareo ve mahatsapa rehefa maina ny taindely de maina eny zako fofona io za io hitandrapela za io hitako erika sy ry godro fantatra mihitsy za mahita voty de veriko fa hoe télé afy ty jereko ty ny tapatapaka ndaza aloha ka everiko fa télé hafa efa tramin'omaly ty mitoy ty io ahitako ny goty io ay zavatra hafa mihitsy ty zany hoe tsy télé afy ty zany fa afa le tam'le télé afy fa ty hafa mihitsy fanamariana kely tsy de maka izy fa ny zavatra anankiray mahavariana am'izao fotoana izao de ny hoe lasa ohatra misy inona manao compte rebours hafahafa zany ny fanapahan-kevitra mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena ohatra ny hoe tanalahy mandeha ka mandika naindray mandeha makeo aloha de miverina indrona intelo mihitsy makany arina ary azoko zay le hoe ohatra ny hoe amin'ny folo alina de amin'ny sivy tairo mihitsy boy miteny amin'ny sasakalina fa ny mpiandro io ndro manao am'sivy ny fanapahan-kevitra rehetra mihitsy ry gota amin'ny andavanandro mpiainan'ny olona mihitsy ohatra ny hoe efa nisokatra ny tsena de avy eo tsy misokatra ny tsena efa tsy nianatra ny mpianatra de lasa nianatra ny mpianatra de mieritreritra indray hoe tokony tsy hianatra efa te andeha ny taxi be de rehefa nandeha elaela teo de hoe so de tokony tsy andeha indray zany hoe manao dingana anankiray mandroso etsy aloha etsy de avy eo manao dingana miverina fafy zany eo le nyteneniko hatramin'ny voalohany hoe inona ny tanjona rehefa fantatra manko ny tanjona hoe andeha hoany amin'ny tsenana sabotsy any tsika de tsy mahasakana atsika tsy andeha mihitsy ny vovoanalika fa mahagaga misy vovoanalika isan-karazany de very le tanjona ary ozy izy le ranga lehibe coton de le fanontaniana be telo hoe tsy maheno inona tsy maheno fofona ny anarany ino zany amin'ny terme scientifique anosmie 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 raha ohatra pelaka ny tsy maheno de anosmie anosmie zany hoe misy nera eo amin'ny fototry somary voadona kely somary voadona kely izy de mety tsy permanent le favoazana rehefa tsy maheno an'ina fa mety permanent mety mantsak'izay tsy maheno fofona mahitsiny donto le loalisitra zany am'le izy donto zay le valin'le teo fa le anankiray teo tsy haiko ina le anankiray fanontania teo le tsy maheno inona koa le hoe misy neurone any amin'ny tsinay de nefa tsy maheno
vomaly any na ianao zany a vomaly any na ianao zany Zavatra a inona indray fa zany Bakoto? afaka tonga any amin'ny tsinay tokotrany le coronavirus karaha magnididika any amin'ny fitomenana any nosy any de mety misy ty marangitra be volon'le coronavirus a de zareo mifanenjika ohatran'ny alika bombony reny tadio tsy hitako zay mampimendry tosy am'zany fa le tamin'ny voalohany manko tsika misy ohatrany hoe eo amin'ny vavony de maty ao daholo izy fa ny fomba fitrangany efanazavaitsika teto le zay le fandehan'izay de hoe misy le ohatra mba misy fetsy foana ihany le virus reny de misy lasa tapoka any amin'ny tsinay any karaha ohatra ka mitohana nefa tsy maheno de iny anisy mihiny sady tsy maheno fofona nefa mandefa rivotra misy an'izay tokoa ne misy olona zao a taitsaka zao de fofona omelety ny eniny tena misy zany aretiny zany a malaza zany rehetrarehetra zany raha goto de maty ozatra ry anito sa hatramin'nanomboa ty générika vaovao ty kosa aloha de mamela anareo iteny a fa ny milay raha mibozy na tiako tenenina anareo a agressifa be raha mibozy a nefany a mitombona tsara tombony sady azo raisina no mitombona ibozy jereo fa toerako zao aloha zao io a ka le eo toerana tena azo raisina de tonga de mety le izy ary hatramin'ny nandehanany ty fandarany ty amin'ny Facebook a mamindramindra toerana ndray mibozy mijery zao zany any tena hita azy eo zany eo le izy ato kosa misy mangataka aty mba tsara famadika toerana no Larissa Serika fa tsika hoe te hitan'ny Larissa izy ngamba sady Larissa on tsy de misy fanamarinana kely koa ataon'olona ato hoe tsy voatery matetika ozy izy fa nefa ny le adala amirenireny reny zany mety amindra be tsy haiko hoe ahoana no hevitrinareo indray eny e le izy aloha ny tranga ohatran'izany de pisy de ohatra zany a eo am'le resaka fokotany tsena fiarahamonina ary ny fokotany fa misy secteur zay ino a tena tokony ho tena namana sy mpiara-miasa tanteraka mihitsy ny olona toteny eny amin'ny fokotany mety efa misy zay resaka fivorianzay a ny ankoatran'izay le fanazavana momba ny orinasa majinika salatsala ny karazana atelier sy asa any amin'ny usine le izy zay tsy maintsy makany le olona hiasa ny télétravail manko zao ny antsika zao radio travail de afaka miditra mivantana na misy sarina tsy misy eo am'izay lafin'izay zany zao a le extrapolation resantsika azavaina ihany hoe raha misy adingo le collier maintimaintiko am'le maly raha misy ny olona natao fitsapana 500 na 700 na pastera mopera manio de fantatra zany fa amina toerana mitovy karazana amin'ny ara-tsosialy de eritreretina fa mety misy no marary mitovy isa amin'io natao fitsapana io eo am'izay nefa zao le apetraka am'izay le fanontaniana le resaka tamin'ny tele tamin'ny alina hoe inona ny tombana amin'ny fahavitana fitsapana maro manerana ny Madagasikara satria nisy fotoana ary nisy vazaha nividy tambavy tetsy amin'ny petite vitesse de naka 2/4 vitesse nakany amin'ny tsimo de aveo nandeha nakany Tamatavy de nakany ohatran'izany nisy nakany mainty rano Tamatavy de aveo Dego Tuliara Joanay ka mbola tsy nanino izy tsara le iran'izy iny tsisy olana le izy le Andra Cyril tena mety tsara mihitsy tsy haiko hoe gitara de eo am'izay le fitsapana sy le fandefasana tombana any amina fiarahamonina eritreretina fa mitovy karazana de fanontaniana roa zany hoe ny olona mandeha tsitrapoto koa ve le tsapaina nisy ny eritreritra tany am-boalohany misy fitsapana 20 minitra le raha ve iny satria mahita amin'ny tele misy zatra plastika fotsifotsy zay de asiana raha eo arina de asiana sérum eo aloha de makaina de aveo hita le izy 20 minitra rahana koa iny nanao anaty
miarabantsika rehetra ry tompo lasy tompo vavy ao anatin'ny ity fotoanany fampahalalam-baovao ity. Tsy maheno ny feo miverina ty amiko fa na izany na izany ary dia ezaka ihany hitondra izay fampahalalam-baovao izay. Raha ny zavatra mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena aloha amin'izao fotoana izao dia fantatsika rehetra fa hatrin'ny alina dia nisy ilay fihetsehan'ny tany tamin'ny 10 ora sy 2 minitra. Izany fihetsehany tamin'izany dia naharitra hatramin'ny 10 segondra teo eo ary izy io dia voalaza ny mpanao ny fandiniana ny fihetsehan'ny tany fa vokatry ny resaka fihetsehan'ny magma. Raha jerena indray ny fomba fandefisana azy ity dia mahatratra hatrany amin'ny 4.8 eo amin'ilay antsoina hoe échelle Richter. Ireo rehetra ireo raha ny Madagasikara fotsiny ihany jerena dia tany amin'ny 4.5 kilometatra mialana Antananarivo no nahitana ny foibeny, izany hoe 8.20 kilometatra any atsinana ny fandriana. Eo ihany koa ny fahafantarana fa ny tanàna kely anankiray antsoina hoe Andohariana izay any avaratra atsinana ny io toerana io, izany hoe miala 5 kilometatra ao fandriana no foibe-toeran'ity hetsiky ny tany ity. Olona 20 vaovao kosa indray no voamarina fa mitondra ny tsibokaretina coronavirus eto Madagasikara raha ny tatitra nataon'ny profesora Volotina Hanta Marie Daniel tamin'iny omaly iny. 5 avy amin'ireo taremarika ireo dia avy any Toamasina avokoa raha ny fanazavany. 3 no avy ao Moramanga ary 2 no avy eto Antananarivo. Raha tambatra izany ny olona efa nahitana coronavirus eto Madagasikara hatramin'ny nanomboana nanaovana ny fitiliana tamin'ny 9 volana marsa teto amintsika dia mahatratra 12,900 izany ankehitriny. Ny ampy 2 kosa ireo sitrana amin'izao fotoana izao ary mitotaly 700 izy ireo. Raha ny zavatra momba ny hoe tsaboana any amin'ny hopitaly kosa dia ny ampy 20 indray izany ny taremarika hatramin'ny omaly ary rehefa totaly dia miisa 500 izy ireo. Ny eniny volana May lasa teo dia namoaka valina fitiliana nataony tamin'ireo olona izay ahitana fa nitondra ny tsimokaretina coronavirus ny Institut Pasteur na ny IPM eto amintsika izany. Ny valin'ny fitiliana dia nahagaga ny rehetra ary nahatalanjona ihany koa ny mpitondra fanjakana satria nahatratra hatrany amin'ny 17 ireo izay tratran'izay coronavirus izay raha ny fanazavana. Io 17 io dia naverina notiliana avokoa araka ny fanambarana ny ainga dia ny anivon'ny primature ka nosony avy ny minisitra Lalatina Ratsikotrazafy amin'ny mampitondra teny azy ary 5 tamin'ireo 17 ireo izany no efa voakirakira ny fitiliana natao. 1 kosa dia tsy maintsy naverina noho ny tsy fihetezana nandritry ny fitiliana ary izany rehetra izany dia midika fa 5 ihany aloha hatramin'izao fotoana izao no mitondra ny tsimokaretina coronavirus tamin'ireo 5 efa voakirakira raha ny tapitra avy eo anivon'ny Institut Pasteur. Tsy nahafa-po ny fanazavana nentin'ny IPM hoy ny governemanta satria tsy nahafahana nitondra valiny mazava tamin'ireo fanontaniana sy ny aya izay napetraky ny fitondram-panjakana mahefa. Misy ihany koa ny fomba atao dia horaisina ny fepetra dieny anio mba tsy isin'ny fifanjevona eo amin'ny taremarika ary indrindra fanatsarana ny fomba fisainana ara-moraly ho an'ireo olona izay nanaovana fitiliana kanefa dia tsy nitondra ireo tsimokaretina ireo rehefa naverina ny fikirakirana. Ny vaovao izay amaranantsika ny fitasana azy dia maty voatifitra tamin'iny omaly maraina iny Arandriamanana Norbert na Ilama ilay jiola mpanao fakana-keriny ary maty ihany koa ny zandriny izay ny fanampy taminy tamin'izany rehetra izany tao anatina fifampitovinana ihany koa ary dia sarina ny basiteny aminy. Ny zavatra rehetra mitranga dia efa nisy nahazo ilay 200 tapitrisa ariary
izay nakana ny pitsopitsony rehetra momba ny hoe aiza ny fomba isamborana ity jiolapakakeriny ity. Amin'izao fotoan'izao nefa dia mbola misy ihany koa rondratapitrisa ariary hafa omena izay manana vaovao avy amin'ny fanolorana any rajima sy manana izay mbola namany lamasy ireo niaraka ny tsokombakombaka taminy. Ny farana aty indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDPR dia misaotra antsika rehetra tompoko lahy sy tompoko vavy nahatra ny an'izany hatramin'ny farany ny fotoanantsika manaraka toy ny mazatra ihany afaka adiny roa indray. Seria leo be rivo baovao se rivotra fotsiny be zany rivo baovao ronjato tapitrisa le sy lambaka roan samba mangaka ihany aloha gota somary gaga ihany tena tsy hoantsika rehetra zay sady maheno mozika ny maheno vaovao zany de satria marodabo mifanindry rehefa retour ny fanampin-dresaka momba ny resaka test zay ihany ny eo am-pelantanana zany ohatra ny manahoana ny fotoana alohan'ny arinan'ny fangalana rana taindelo na tainify tsy tainify zany tay trokatroka de 4 andro raha ohatra ka any am-pastera de 4 andro raha any am-sarla le vaovao teo tsy tena naharaka zany ohatra ny ahoana ihany ny fifandaminana milamina sa manahoana misy toerana hafa moma zava ho azy fanaovana le izy fa saingy le coronavirus fotsiny hoe zavatra manokana ve fomba hijerenan'le izy de inona am'izay ny perspektiva na fomba hijerenany ho avy anaovana zay fitsapana zay ikirizana kely zay resaka fitsapana izay satria izaho zany ny anisany mivoy foana ny hoe rehefa tsy misy hevitra ny faneraseran'ny olona za aloha zany amin'izao de mahita fa na iresaka heritona eto ary isika aleo mitady méthode de communication sy méthode de fandresen-dahatra adika amin'ny teny malagasy zay zanahany frantsay 70 taona hoe fomba hoentina mandresy lahatra ny olona manaraka ny fepetra tokony ho atao seraseraina ohatrany ahoana le olona misy mampiompo-kevitra misy tsy mampiompo-kevitra ohatra raha saina milanja vatapatiny any a Thaïlande manahirana ihany mahita an'le kisarisary natao tanaty tranona alika lay olona maro tratra tsy nanao an'ilay kasibosy de amiko hoe atraizany fetra ny efficacité-ny kasibosy amin'ny fifampiarovana mahatonga azy ho lasa izy ndray no tena eo atapony fitandremana sy voaresaka amiko amiko zay maneho hevitra amin'ny flo amerikana dia ny geste barrière amin'ny distance kote frantsay le mielanelana sy fitandremana amin'ny tia mivava rora sy oatra zany koko ary za koa miteny de ohatran'ny elany reseko lahatra nefa ny olona ato le olona zao amiko ny fihetsika hafa hoentin'ny olona mitandrina tsy fampikasokasoana sy tsy findran'ny taimbavany misy coronavirus satria zao raha nolazaina fa hitandremana ny olona misy coronavirus makao anatin'ny vavany ao tena ty aloha zany ny entre parenthèse tena mahakamo fofo le kasibosy le avinao vao napetraka lahy de raisiny lahatra tsy anaty anay hoe anay mihitsy io inona volombava le fofombava laha koa mitsotra be fofombava ny fantatra ngefa izany fa mahakamo mihitsy le izy zany lahy somary variana de rehefa miaina am'izay de eny tsara aloha tsy tsara dina ny teneniko teo zao le misy teneniko teo amin'ile misy mantamy misy fofona may be zany de veo tany sur le kasibosy ay maheno koa tena zay ka le test zay zany hoe raha ohatra ka ny kasibosy no fepetra anankiray de ataontsika hoe 300 isan-jato amin'ny fepetra hitandremana ny kasibosy fa misy 70 isan-jato hafa zany tokony ho hitranga ihany de eo am'izay zany ny apetraka le fepetra ara-piarahamonina satria ny zavatra hita ho rehefa maraina iny telo ny voaka maraina zay
ny resaka tsena fifamoivoizana fifaneraserana eny amoron-dalana ny olona mandeha tongotra tsy ny sisa reo a de vitsy no miteny tsisy zany aretana zany ka tsy miraharaha zay fa loha zay andeha ihany vitsy mahafantatra ny olona fa misy ny aretana misy zavatra zany ao aminy ao a zay mahatonga anazy mandeha amin'ny normal ihany ary io amin'ny sanatriaviny zany na isy razana ho hitany ary eo tapakandro ely izy angamba no taitra mitandrina fa rehefa afaka ray andro izy a miverina am'le adavanandro eny ihany Inde Peroa Thaïlande zay ny sary matetika hitako Équateur koa re de le sary olona ohatrany atsika eny tsena sy ny sisa ahoana miala tsiny ray bosy fa de mety ny tsaratsara ny sary zany de veriny olona valova be ianao de am'izay le test zay zany anjaran'ny tompona ndraiky hitra no miteny an'izany hoe ohatrany hoe ny fifandaminanareo ambany Pasteur Institut Pasteur ahoana ihany fifandaminana firy andro ny Institut Pasteur fantaniko indray zay de iza no asaina manao fitsapana satria ny any Analavory zao ny aprosiako ohatrany hoe efatrandro tena ela nekena fa raha zay zava-misy aloha de ela de miandry le izy zany lasa ohatran'izao be dia be loatra ny olona ara-piarahamonina sy ny opinion mieritreritra fa ireo test vita sy ireo valiny misy hoe pozitifa sy negativa reo no zava-misy ny fanjakana atao ohatrany efa miteny an'izay ihany kanefa tsy tena mazava le izy hoe reo no hita tamin'ny fitsapana natao am'izay tonga tokony natao sy tonga an-tsitrapo anga ohatr'izay fa misy vahoaka malagasy tsara dinihana hoe raha any Ambatondrazaka ohatra nisy olona ve tany ary rehefa nisy test natao tany de ohatrany ahoana zany ny olona mipetraka eny amin'ny laboratoire ny olona mipetraka eny Tanimbao samihafa manko samihafa koa ny eo amin'ny fidiran'ny andro ririnina azavaina ihany ve hoe rehefa mangatsika de mety mifindrafindra sotra zany zay fantaniana de tokony misy valiny zay hoe amin'izao zany raha ohatra ka eny ono hoe mety ho enjana kokoa ny fepetra dia misy zany ny fomba hoety manana ny fepetra ho enjana tokony ho satria midina foana aloha ny baiko pepetra am'izao baiko pepetra tsara kolety zay de confinement baiko pepetra ny baiko pepetra de ohatrany afatra ny poketra voagariny zany le izy ny baiko pepetra alefa de mampiatra tadidinareo tsara fa nisy filoham-pirenena teto mba tsy aminonako ny anarany miteny izy de sahirana be ny teknisianina aveo manaraka hoe ahoana indray le ny andaminana zany zany indray mivoakaziny lehibe fa de aleondreo ampiarina eo amin'ny miaramila sy ny jandary sy ny polisy ohatrany resaka natao omaly zao samy grade izy no miteny momba mpanao gazety mivoaka tsy mifakazo le communication teo amin'ny ministera ny atotany sy ministera serasera misy fotoana tsy mifakazo le communication aza omena tsiny le olona raha maheno an'iny ka mifambao foana eo andohany hoe anosy anareo otra zay nanaovana azy rabelo fa miarabatsika rehetrarehetra zao votongetiny tena folo volana mety ny zavatra ny seho mary moa zany mifamafao be de be eo ny ororotany eo ny fiandrasana ny valiny confrontation ny fanaovan'ny PM sy ny PM zay nivoaka ihany ny afarany moa zany fa ohatrany tsy nisy valiny de tena nafapo be de nanahoana loatra fa hoe mbola iverenana ndray mandeha idirana amin'ny lalindalina kokoa izay fanaovana fampitahana an'ireo analizy sy test zay natao teo anivon'ny Institut Pasteur de Madagascar sy ilay iry amin'ny laboratoire Charles Mérieux iry Akatso de mbola mitohy zany zay suspense zay aloha fa ny zavatra azo anto ka hatreto de misy zavatra tsy milamina eo amin'ny lafiny ara-tarehy marika nivoaka tao ao anatin'ny andro vitsivitsy ny pueno sy ny olona manko zay le izy hoe amiko zany zao ampahatsorana ny tenenako hoe raha ao anatin'ny tena aretina ka querelle de clocher amiko zay zavatra zay satria en l'espèce ny radanoara rehefa namoaka ny Institut Pasteur io zany Institut Pasteur izy ohatrany akanjo na sapeur-pompier ty ny akanjo lajerena fery ane ohatrany le saka mainty refa ane tsy mika mankina fa manjary tsy voaresaka le 13 be an'le 519 Institut Pasteur be zao io namoaka an'le izy io sarla mbola tsy nitety amindreo ary ty fireneny ty raha vo misy zavatra danja be misy sarla foana sarla Mérieux de eo am'izay sarla Mérieux ery fa misy koa ngery anosy vavaka misy karaza-tsary la hafa koa eny zay manao baiko pepetra hafa koa izy rehefa ao anatiny de confinement de rehefa namoaka ny Institut Pasteur de eo am'izay fa hafa koa zany anontany mpanao numérologie fa raha be de eo am'izay de adina am'izay ny Institut Pasteur
de aminah kirel de clocher zany satria pasteur raha tao mola izy a velona lakolosy pasteur no fiangonana ery Tavaratoa. Vaovao hafa nalaza ihany keo tamin'ny nomaliny any nahatifirana ny lama zay jiolahy paka ankeriny efano karoina amapolo taona ny mahery efa 20 taona mihitsy aza angamba hono zay ary de voatifitra tamin'ny tongony izy de maty fanotanina mahafatika tompoko ny voatifitra amin'ny tongotra andramana izy kosa tsy mazava hoe ferrabe kosa tsy de hoe ferrabe eny tsy maintsy ho zay eny valiteniny avy any anivon'ny fitsaboana azy ihany hoe verra be de be fa za efa nahita tamin'ny toerana zay nanaovana ESN natao ambositra sary no naseho anay ary de voatifitra izy ndray fomba fitandremana amina resaka magasin d'arme ao amin'ny gendarmerie pirenena sekoly gendarmerie pirenena ao ambositra de misy sarina gendarme salama tsara soma tsara mihitsy izy voatifitra tamin'ny tongony noho ny manipulation diso tamin'ilay tsy fanaovana verification ana bala zay mbola ao anatina kalaky ary de tonga de nirefotra le basy niditra tato amin'ny vatapeny teto anoloana nivoaka tato arina tato vatapeny ary mivoraka be ngeza be ohatry zany honareo zay mahita azy amin'ny télé ohatry zany ny ngeza ny fivoahan'le bala avy eo ohatra niny ny fidiran'le bala ohatra niny fa ny fivoahany ngeza be mihitsy fa tsy lasa tongotra elefanta tonga de nitataka be mihitsy zany kamidikotiny baly io de tonga de tsy maintsy nitapahana angamba tongotriny gendarme iny fa izy tsy maty fa ilama kosa voatifitra tamin'ny tongony omaly maty zay taiza foana lama zany be de be ny resaka efa nandeha hoe lasa tany ivelany izy de niverina teto misy fotoana koa mantsy aloha izy nangingina misy fotoana mantsy izy nangingina tsy nanao nininina mihitsy teo eo amin'ny 10 taona teo tsy rere izy hoe nakaiza nandany izy azy ary de avitra soma tsara Anil le karana naraina akeriny fa eo koa zao tsy nazava loatra tamiko ohatra ny iza le izy Anil Karim sa Karim zay le karana Anil Karana Anil fa tsy Danila l'izy Anil l'izy Anil Avinany de io tsy nazava loatra ihany koa hoe voasambotra tamin'izy voasambotra voatifitra ve no nahavitra an'ilay karana fa ohatrany hoe efa nandoha vola satria efa nangataka onitra kay izy de efa nandoha vola de niomalin'io tamin'ny 7 alina no efa navotsitra ilay karana fa ny maraina ny apitson'io no natao ny fanafihana ary sangoajingoajy am'izay rehetrarehetra zany de samy mamaky gazety androany fa ao angamba ao am'karne no milaza azy ka le gazety so misy page blanche be de be ao fa nody talohany tamin'ny foloko ny ndray resaka ororotany ndray raha vo zay iny ny ororotany ndray dikendray hoe nody alohany amin'ny folo zay hoe tsy tafavoaka le izy fa zay tosaiky nanao émission spéciale tamin'ny folo sasany tanero général sy famolena sarotra be ny andefasana en direct am'izao zany efa tsy lamatsony anara fa lamaty le maty zaho ny ejetra hoe rehefa lela tsy hitako le ry niova ny tarehany lama iny oatra miendrika moto zay tsy tadity kosa oatra amin'ny moto de KW zay ny tarehan'le ry fa le bembenangy aloha mbola teo fa ono rehefa olona le ohatran'irety zany eritreretin'ny fiarahamonina hoe olon-dratsy zany mpanao kidnapping zany jiolahy zany fieritreretan'ny fokon'olona sy ny fiarahamonina azy de rehefa maty ohatran'io ve izy de atao hoe mitahifa lasa korazana foana raha isika le ho ampitenenana hoe mpamosavy milevina moron-dalana ka mahatantesa valikitsaka ny olona farahidiny eo amin'ny fiarahamonina na maty azy tsy omen'ny olona hasina mihitsy ka le izy nefa ohatrany hoe raha ohatra ka mpanao baolina zany samy mivavaka le ekipa anankiroa de le resy nge rehefa miravatra man'Andriamanitra kosa rangatsy gangamo eloka mivarisana baolina vavaka nitovy so tsy eloka izy koa zany be de be zany ny zavatra fa mafaota amin'iny andro ny fahatelo amby 10 volana mety nita mihitsy hoe 13 mety andro ty satria tena nisy natitra voninkazo hoe isorana andreo nanao fapatsy hivana an'izay moa zany tamin'iny andro omaly nisy natitra voninkazo tetsy am'kianjany 13 mety etsy olala ankoatran'izany le chiffre nandrasana avy any amin'ny institut pasteur sy ny premier ministre ankoatran'izany ny resaka niandrika io institut pasteur Charles sy fanjakany io akeny amin'ny HCC nefa raha constitutionnalité du résultat du pasteur fa misy ndray ny olona zay mieritreritra fa de hoe efa tonga amitsika daholo ny zava-doza rehetra ty misy olona fatalista ohatry zany hoe tena efa tonga amitsika daholo ty zava-doza ty io fa voalazan'ny baiboly voalazan'ny mpaminany nge io fa tamin'ny novina tsy mbola nisy an'io efa ela be nge nisy peste efa ela be nge nisy ororotany tamin'ny andro tany aloha tany nge efa nisy volcan poka mihitsy teto Madagasikara teto zaratsika anana nandrahoako aramaly ny saika may
horohorontany fambara loza daholo alika kely vo hita varavarana ny tonga izy io anie rehefa misy zavatra miseho zay efa fambara daholo farany volana efa anoraka koa ary nahako teo fanazama latsaka ke fambara daholo zany ary misy alika vovo de misy alika tsy mivovo fa eo magagana ny anay zao ny alika tsy mivovo ny fa ny alika ny olona sasany tany any vovo inona ty ty atsolola ty misy akohon'olona afaka mandray telefonina nareo mpiaramonina aminay eny tompoka misy akoho maintimainty anareo filazana valiko kely aloha ty ka tsy hitanareo izy fanontanian'olona tato ato a aleo fa rehefa veo tsika miresaka fotriny eo an-jaridainany ao le izy valiko kely ty fanontanian'olony ty momba ny tsofoka inona ny tsofoka inona amin'ny ankapobeny dia milaza zavatra efa ka valiko fa io izy io tonga ato amiko ato koa am'le resaka ty malagasy io de io raim-bosy fanontaniho aingana lay tsofoka inona ohatra hitatsika any amin'ny hoe tinady vinaky jinery misy tofoka inona ka anelanelany tsy misy ka corona tsy misy milaza zavatra efa tanteraka efa vita ilay izy ka any amin'ny faritra dia mitovy lenta amin'ny filazam-potoana efa lasa izy fa raha ty merina zay mampiasa an'io mbola asiany filazam-potoana lasa ihany io ohatra hoe novinaky ambato novinaky nefa io ambato vinaky mitatsika eo ny laketiny tsy mahalala an'izay fa raha ny tokony misy teny am-piandohana efa milaza ny lasa iny misy tsofoka inona iny zay mihitsy midika hoe no eo alohan'lay matoa-teniny dika tsofoka inona ao ampovoany iny ka noho izany milahatra izy amin'ny matoa-teny ny hiarana satria efa zavatra efa eto Antananarivo zao misy anaran-tanàna hoe ambato vinaky midika zany fa ambato novakiana ao Toliara miala ny Toliara de misy hoe andrano hinaly midika zany fa andrano nohadiana andrano nohaliana andrano hinaly ohatra zao sy beva vinaky ka ny fahafantarana azy ilaza fotoana ho avy de hoe ho enjana ny miverina am'le tsisy inony izy am'izay raha ny tokony izy ho vakiny dia eo zany no tokony ho tsapatsika eo rehefa tsisy tovana ina tsy afaka miaraka tompoko ny tsofoka inona sy ny tovana inona na any tsy afaka misy tsy azo atao misy tovana intsony rehefa eo ny tsofoka inona no izy efa anao azavaiko zao hoe zavatra efa tanteraka no ambaran'iny tsofoka inona iny zavatra efa namana lasa zay azafato le ampiasaina sy tsy ampiasaina koa le izy andavanandro ihany fa tsy ny fampianarana ny ampianarana satria ianarana izy amin'ny tsy peliteny exemple mampirisika ihany ampianaro foana maly ahako zao vao nahita le oignon ty zay vao gaga be hoe ay moa efa oignon tokoa de zany mitady meme ahako le oignon le olona teo am'le tsena ONS le izy de sasany nanomboka ny meme de avy eo zay vao nahita zay hoe oy marina kay io kay fa efa oignon kay le izy fansirony kokono amin'ny frantsay iny fa tsy atsika malagasy fa ity misy vombolana anankiray matsy satria anisan'ny resara foana miresaka nytoekarena ny tolotra sy ny tinady zay rehefa nojereko de tsy de tena mitovy loatra ny endriky ireo teny anankiroa reo satria tokony ho tinolotra sy tinady le izy na tolotra sy tady ary tany ambolohan'ny tany de tolotra sy tady hono no naroso ny ngara zakabona zay namorona an'io teny io ary de zareo tambola sesera tam'izay fotoana zay de noforonony hoe ina ny ilazana amin'ny teny malagasy ny offre et demande de hoy Andriamatoa Vora Zakaboana hoe andao atolotra hoe tolotra sy nitadiavana na tolotra sy nitadiavana de tsy mety le izy satria atao teny lasana na tolotra sy nitadiavana malagasy koa zatran'le tsy mety raha voalava loatra de kehitr'izao tianao an'le hoe inony anao de zao tiany ana atao hoe tolotra sy tady tolotra sy tady de lasa ifangaro amin'ny corde ndray le tady atsy am'le kofehy ndray le tady noho zany atao hoe tinady le ray ka rehefa natao tinady ka manina tsy natao tinolotra itsy de anika mandiso ny fihevitry ny olona nidika an'lay tsofoka inona am'izay le tinady eo fa nidika ny tinady raha nytena ara-tsepelina notadiavina zay nytena dikany ary rehefa misy no izy mihitsy fa tsy hoe mbola voakaroy fa rehefa misy tovana rehefa hoavadika misy tovana izy tsy maintsy misy tovona rehefa le misy tsofoka inona fa nisy tovana mihitsy ny efa misy tsofoka inona le eo tsy rehefa avadika atao misy tovana de lasa misy tovana le izy lasa hoe notadiavina tadiavina izy sarotra be koa zany teny malagasy zany halako zay olo zay tianao io halako zay olo zay tsy tianao io sato tena faran'zay tsarany tsy tiako ny any olona miteny manao hoe sarotra be le teny malagasy raha gasy izy ary tsy tiako ny any olona miteny hoe
tsy ka zay nge ampybolana teny tokony malagasy anampiana le fianarana teny malagasy satria vaovao be amin'ny olona zao mahaino an'le izy de miampy an'le hoe tsofoka sy ny tsary tariny vaovao Tsy anga zay vaovao fa zany. nataonareo tany amin'ny kilasy le izy zay moa no- teneniny fotsiny nga hoe tsofoka de kanefa le izy a tena aza miraharaha zay tsofoka sitovana any ianareo isika fa teneno lay teny malagasy marina fa tonga de hainao azy io enao maafaka mametraka le anara reo efa hoe tiana atao hoe anatsika tsofoka malagasy kay eo nge le izy fa tiavo de am'izay mivoaka ho azy zay mihitsy ohatra za le mbola manitsy le olona hoe afaka amboarina ve ty azo amboarina tompoko le izy rehefa afaka de ny aorinany afaka na azo zay foana le mampahazarana no tena hitako hoe mahatonga an'izay le mampahazarana satria baikony ny fahazarana fotsiny ny akamaroantsika malagasy rehefa miresaka amin'ny teny malagasy ny antony de ity mieritreritra fa tsy azo imehezana ny olona tsy mahay teny malagasy nefa ny tsika meme amin'ny olona tsy mahay teny vahiny hafa noho izany raha ohatra ka pahazarana foantsika iresaka amin'ny teny malagasy ka tsy hijery ny mahamety sy ny maharatsy azy de tsy misy dikany akory anaovana an'ireny fitakiana isan-karazany reny ataovy amin'ny teny malagasy ataovy amin'izao satria valalanam-bo hoy ny fitenenana ka ny tompony aza tsy tia ary ny fanajana sy ny fanomezakasina tompoko de tsy voatery hoe mahay be ianao vao afaka mitenen'ilay teny malagasy na hoe tsy mahay nininy ianao de ho terena hitenen'ilay teny malagasy fa ianao amin'ny maha-olombelona anao mihitsy no manaja sy mame hasina zavatra anankiray ka navadiko lonjy ary io de avitanao manao fahagagana rehefa ohatra ka asa ataonao zany rehetrarehetra zany de raiko manokana ohatra ny ministra Rabesahala Zizelle izay nitondra ny teny malagasy teo amin'ny tribune ny Nations Unies ary naplaiky volana ny rehetra rehefa miteny izy an'izay zavatra io teny io zany dia io no nanombohana ny fiainany zanak'olombelona ary ny teny ihany koa no mety hamaranana ny fiainany zanak'olombelona noho izany rehefa tsy mahay manaja sady tsy mame hasina ny teny ianao de le tenanao mihitsy mipotika ao anatin'le izy marina le tenen'ny Francis teo nge efa hita fa sarotra be le afaka sy lay hoe azo amin'ny fisainanao de mbola ataonao afaka ihany le izy na de efa eo am'le tokony le hoe ho azo ary tsy mety hanana an'le fahazarana metsara tsika fa ny fahazarana ratsy meko ohatra nareo 5 ny isan'ireo olona voan'ny aretina anankiray atreto ny ainao manjery mihitsy no mitenen'le hoe atreto ny atreto anefa fandrefesana refy amina metatra na amina santimetatra de atram'izao zany tokony hoe fotoana no teneniny eo zay zavatra zay mandeha isan'andro ny fiovana atao ity le fitenenana hoe mahakasika ny vehivavy mahakasika ny anina mikasika ny makaleo ny olona miainao an'izany tompoko nefa zavatra tsy tokony hipetraka akory eo am'ilay reny le teneniko foana hoe aza enti-pahazarana mitazona ny zavatra diso isika raha de am'izay miala ho azy le hoe sarotra be ny teny malagasy zay iny reny zavatra reny zany tena manahirana aloha satria ny ainao manjery mihitsy no miresaka an'le zavatra diso ka ny lama de biby anankiray any Amerika Atsimo raha tsy mahafantatra ny lama ianareo de jereo Tintin foana fa ny lama koa dia le temple du soleil misy lama na hainy Tibet na hainy lama iny ndray de dala iny ndray iny fa iny tsy adala ilama iny fa olo kendry faran'izay endry bagaga tokoa ny olo faran'izay endry izy adala ilama fa ilama dia jiolay anankiray zay voatifitra tamin'ny andro omaly iny ny lama ny vavana lama ohatra ny vavana rameva ohatra vavana rameva reny ary ny lama misy rano ao anaty kibony ao kitikitianao ny lama mamoaka rano Vavandamatra itra mibaka hotetra zany rizy mamoaka tapaka fa ny lama mamoaka reo fa mampitandrina ny rajima fa misy hoe rajima koa masy mbola tadiavina am'izao fotoana zao elaisany rajima zay fantako diany zao de manatona mpitandro filaminana tsy za le rajima tadiavina io hoe fa mahafantatra rajima farafakely anankitelo azy zao fa za mino fa tsy elaisany le rajima tadiavina kanefa tsy elaisany le izy fa misy olona tsy fantatra samy le vola betsabetsaka zay vohitady arovo ny tenanao dia arovoko ny hafa ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus voalohany indrindra manasa tanana matetika amin'ny savony sy ny rano
Faharoa, tapeno amin'ny lantotsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievina. Atao fahazarana ny tsy mandrora na mandreoaka eny amin'ny tany. Atao fahazarana ihany koa tsy mifandray tanana rehefa mifampiaraba. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiaya dia antsony 910 na 710 amby. Rivotra masiso tompoko lasy tompoko vavy. Rivotra masiso. Rivotra masiso. Zany sisa ny dokam-barotsitsika dokam-barotsy rehefa tsy dokam-barotsy tsony mihitsy izy fa doka-kevitra fanentanana. Misy fanamariana tiako hitarina am'le maly tsy vita ny resaka raha ohatra ka momba le 13 Mai ny fototra ara-tantara manko ny iny ary isorana an'le hoe rideau nampiasainy be izy alina misy fanamariana kely goty le izy misy fanamariana kely hoentina olona maromaro momba an'le hoe tao ambadiky ny rideau io tao ambadiky ny rideau io le atao hoe secret d'état. Tsy voateny mantsy le izy omaly. Tsy voateny le izy omaly. Ny zavatra nitranga dia ity. Ao ambadiky io rideau io dia misy ny atao hoe coopération na fiaraha-miasa tamin'ny frantsay. Ary hoy ny président Tsiranana raha milingilingy mbola frantsay. Milingilingy mihitsy, milingilingy manao fihetseham-bahoaka ny malagasy dia ety hisy fahafatesan'olona be dia be. Zay ny dikan'le hoe tsakitsaky 100,000 no faty eo. Nisy ny coopération teo amin'ny frantsay sy ny malagasy azon'io président io natao tsara mihitsy no niteny tamin'ny frantsay avy nareo fa manadala reto ankizy atao tanàny reto. Iny any ambadiky ny rideau iny fa tia tanindrazana entre guillemets nilazako ny président Tsiranana. Tadidio tsara fa nisy fifidianana teo alohan'io ary lany tamin'ny masombato be dia be izy dobleny na azony daholo. Zany tiam-bahoaka zany izy entre guillemets. Ny resaka hoe nomena an'iza ny fahefana io dia le ambadiky ny rideau resaka frantsay no tiako tenenina amintsika rehetra. Ny fanapahan-kevitra rehetra izay atao eto Madagasikara dia voafihan'ilay hoe coopération io. Zay no nahatonga ny Ratsiraka rehefa nitsangana ny gouvernement Taramanatsoa dia hoy izy hoe hofaranantsika aloha le coopération ty fa mangejantsika ialantsika ny zone franc fa manimba ny toekarentsika. Re malagasy mpiray tanindrazana amiko nanina noho izy satria izy vazavazava. Zay indrindra. Ary iny le resaka vazavaza iny matetika tsy lazaina amin'ny olona mihitsy. Ary tadidio fa ny olona raha mihetsika tsy miteny hoe hitondra ny Gottlieb any anaty lapam-panjakana ohatra ary tsy nisy nanao cri de guerre mihitsy teo hoe avoay raha Manatsoa fa raha Manatsoa no tiana hitondra tsisy izany teo fa ny olona mampiasa marionnette sy mampiasa ny ficelle isan-karazany hoe vady tsy mamitaka io no miteny ty mety. Ary rehefa mba niteny raha izy raha Valomanana hoe andeontsika nangana directoire militaire dia mbola nisy olona ihany tao ambadiky ny rideau. Rehefa misy zavatra ohatran'io misy olona foana ao ambadiky ny rideau ary na ny fomba nanafiana ny tery amin'ny akaiky ambambany mausolée le camp eo ary rehefa tamin'ny hoe maty raha tsy mandrava sy ny karazana misy olona ao ambadiky ny rideau. Raha tsy mandrava maty ve dia mino nareo fa malagasy ny tena tompo-kevitra hoe mila vonoiny ty olona ty fa mandrebireby. Misy zavatra foana ao ambadiky ny rideau dia ny malagasy namantsika no ampiasain'ilay olona ngeda be ao ambadiky izy io manimba ny fotom-pisainana ary manimba ihany koa ny fomba entina hitondrana ny raharaha eto Madagasikara. Izay miala tsiny amin'ity teniko ty misy entre guillemets kely hoe lalaovin'ny mpanao politika ny fihetseham-pon'ny malagasy hoe te hitady ny fahamarinana te hitady ihany koa fahaleovan-tena. Raha Ratsiraka zao ny resantsika dia faly izy rehefa hoe andeontsika hanao fanagasiana ozy izy ny olona dia pseudo fanagasiana no natao tsy manao fanagasiana zany Ratsiraka. Ary amin'ny tentsika hoe ilain'ny malagasy ny fahaleovan-tena tsy le tena fahaleovan-tena ny fahaleovan-tena tsy négociable ohatrany nataon'ny Tsiranana tamin'ny fotoan'androny na ny nataon'ny MDRM tamin'ny fotoan'androny tsy misy négociation azo atao fa tena tonga dia hoe inona le atao hoe fahaleovan-tena. Dia aty aoriantsika isaky misy fanapahan-kevitra dia lalaovin'ny olona manam-pahefana ny fon'ny malagasy enti miakatra ty fireneny ty tamin'ny 91.
tao anatin'iny ny prime ministre ny nanaovana ny professeur Azafy raha teny amin'ny arabe de ny général Voibe na Rakotoarson iny no natao teo fa nisy olana marobe rehefa miaona ny samy olona ao anatin'ilay ambadiky ny rideau de rehefa teny reo malagasy reo de ataony ao anaty guillemets koa angamba ilay teny manao hoe fikasana ny tombontsoa ambony ny firenena ao zao fantanina natao anatin'ny fotoanany resaka filiberatsiranana nakeo amin'ny général Ramanatsoa nakao amin'ny Ramanatsoa mbodiny amin'ny général na teo amin'ny fotoana dederatsiraka ny dongo de mivoaka indray nataty amin'ny 91 sy ny 2009 sy ny fifidianana sy sisa zany misy olona zay fatapoko fatapirenena na hotononina azy ny anarany fa misy ny anda hoe atsy izy zany tsy le olona le ambony indrindra napetraka hitondra sy ny sisa le izy fa izy reo manipulateur le izy amin'ny manipulateur azy de fantatra zany fa voantso tany amin'ny matanjaka ve izy sa ozy neny hoe avy aloha de zao misy fifandaminana io misy fifandaminana io ary zay mahatonga an'le tsika eto Madagasikara mahatonga antsika eto Madagasikara mbola tsy nanao révolution satria omaly tsika mbola niteny ihany koa hoe ny révolution nataon'ny frantsay ohatra ny de nitapahany mihitsy ny lohan'ny mpanjakany mba ahafahany miova mandeha makany any république ny révolution natao ny adivana tamin'ny tsara tany firaisana sovietika taty aoriana na lasa Russia amin'izao fotoana zao dia misy fihetsika izay hoe miala avy eto amin'ny toerana ray makaty amin'ny toerana anankiray reny de tsy maintsy ianarana foana satria ny révolution rehefa mitazona zavatra anankiray ao anaty rafitra de tsy révolution izy ny dikan'izany ary tsy révolution mihitsy le socialiste démocratique lavalava iny satria ny rafitra tsy teny daholo zany satria tsy Guevara reny mila ianarana foana mila ianarana foana reny mba ahafantarana hoe inona ny atao hoe révolution système ny atao hoe DGSE frantsay taloha centre contre espionnage ozy ny fiteny azy fa zao ary asaina manao fifidianana am'izay le tany kely asaina manao fifidianana izy de fantatra ihany le kitanatanana sy le volavola ambadika ohatran'ny tany amin'ny Kadhafi sy Sarkozy zay nisy vola hafa nalefa nakaty Afrika rehefa aveo hoentina nanaovana manipulation de masse sy nanampiana le volan'le olona le hoe avy anao zao anaovana azy ohatran'ny manangana sectany le resaka olona miresaka le mandefa an'le opinion de mampiasa vola tokoa fa rehefa aveo ny olana am'le izy de miankina amin'ny toetran'ny olona tsirairay ao am'le firenena am'izay satria ny manipulation majinika en interne nany hoe amin'ny ara-pianakaviana ara-pikambanana sy ny ara-onoono de misy olona tena mahay ihany koa manova ny hevitry ny be sy ny maro avy ao anatiny fa tsy fantatra ao mihitsy izy eo zany le fantatra sy tsy fantatra nisy fantatra teto hoe zavabe zany fa misy ny tsy fantatra mihitsy hoe nanao zavatra nefa de fantatry ny rehetrarehetra any ambadiky ny rideau ndray io resaky ny samy any ambadiky rideau anosy ianareo raikitra ve izaho ty fa janona kely fa fanazavana kely aloha satria nipotra tao am'le télé Real tamin'ny maly Real de Madrid ho anareo rehetra zay milaza hoe ahoana koatr'izany ohatran'ny Mainsy de zao azany momba ny Mainsy avako le resaka fa zao manontania ty na nareo vehivavy na nareo lehilahy mitady hevitra hoe ahoana ny iainana n'izany confinement zany ka manary lanja aiko tsara zay satria ilaina moa le izy zany ilaina ny eritreretin'ny olona mantsy raha hoe confiné de hoe tonga de goûter foana de mikaly foana de manendy mofo foana sy sisa arakarakany satria tsy ho zay daholo ny akabeazany ary mba tsy ilazako hoe lay chiffre zay matetika misy miteny 20% ny vahoaka malagasy tsy reny fa neny mipotra sy tsy mipotra zany le fiainantsika miseho amin'ny télé reny 20% ny vahoaka malagasy ary io akabeazany vahoaka malagasy io de tsy voatery handeha ho any ambanivohitra ianao ahita an'le fomba fiainana fa eto Antananarivo renivohitra de tena misy fiainan'olona hafa mihitsy tsy mitovy am'izay eritreretintsika ka raha ohatra ka olona de manao aérobika ohatrany hoe de milalao laoui de manao Xbox 360 de olona de manao jeu vidéo zany tsy zany tompoko ny akabeazany vahoaka eto Antananarivo tena tsy zany mifona fa na ny any ambanivohitra i Madagasikara zay mbola veriko foana lay taremarika hoe 20% tsy zany le ataon'ny olona any ambanivohitra sy ny any amin'ny tanàn-dehibe hafa eran'ity Madagasikara ty fa tsy iboka ao anatina efitrano kely zay tery izy 10 mianaka farafahakeliny
mety misy hatramina 10 mianaka amina efitra anankiroa na efitra 3 farafabetsany zay ny lakozia amin'ny ankapobeny tsy ao anaty trano ao fa ao ambadiky ny trano ary ny kabone amin'ny ankapobeny tsy ao anaty trano ao fa any ivelan'ny trano ary tsy ao ambadiky ny trano fa lavidavitra ery ary mbola milatra koa ary rehefa tonga eo ahoana ny hihibohana amin'ny condition fahitanao amin'ny télé am'izany zay ny sary hita amin'ny télé mazana de sarim-bazaha daholo tokony mba aseho hoe ohatrohatry ny ahoana zany ny zavatra tokony ataon'ny télé ohatrohatry ny ahoana ny fiainana malagasy an'ity fihibohana ity am'izao fotoana izao mitsoka ry zareo rehefa misy tena fampiarana mihitsy ka resahana mihitsy tokony ho tenenina neny zavatra mety ho asehon'ny vahoaka tiako tenenina ho aseho amin'ny télé ho aseho ny zavatra mety sy ny zavatra tsy mety zahay tompoko tsy afaka tena miaina n'ity fihibohana ity satria jereonareo ary ny tranonay zao azon'ny télé atao anie makasary an'izany jereonareo ary ny tranonay ohatra zao ino moa ny olana am'izany ka zay zava-misy ary ka amorona ve ianao amorona écran plat ho andamosinao ve ianao nefa ianao tsy manana amorona fatana gazy ve ianao nefa ianao tsy manana amorona micro-ondes ve ianao de anamboatraky mofomofo de ianao goûter isaky zay mihetsika nefa ianao tsy manana an'izany tsy possible hoy ny fitenenany atanàna zay sa possible le sy fa diavanao handeha am'izao agny satria dia atagnatanàna zany zao no nipoiran'ny horohorotany tamin'ny haligna tagna fiadanana izy agnankaiky ny fandriana agny zany no nipoiran'ny horohorotany fiadanana ho atsimo natsirabe ao zany atsimo fiadanana akaiky ny mazo arivo zany mazo arivo ny fandriana io teneny koa ary dia efatra faingo valony amin'ny mari-pandrefesana registraire zay mbola tsy tena henjana raha mihoatra le tamin'ny ray mandeha efa nisy 5,, fa niovitrovitra nefa nisy 5,, teto amitsika teto Antananarivo teto 5,2 sa 2 izy zay fa niovitrovitra be noho iny tamin'ny alina iny le izy betsaka moa ny milaza hoe tsy naheno an'le izy fa betsaka naheno ka efa reniko izy eny amin'ny folo maheno le izy zany tsy fanomezantsiny any misy fito teo rehefa nandalo professeur Florentine de matory daholo ny olona rehetrarehetra tsy hitanareo ve teo tenena tamin'ny télé ohatra misy vozona kely ohatran'izany Florentine moa zany le atsoina Florentine tratraka izany ty teo fa reny horohorotany reny hoa zany mietrehitra foana hoe ianareo re mpanao fikarohana na eny amin'ny fandiniana lanitra ny any ambanin'ny tany any satria raha ny any Japon ohatra de mihetsika isaky ny mihetsika ny tany fa za zany mietrehitra hoe maninona ny cyclone no asiana anarana de maninona cyclone izy mandravy izy ohatrany de efa maninona ny ino ty izy ny horohorotany no tsisy anarana le alina zao tsara atao hoe rainy zanabary fantanina fotsiny ny afa-tsy voatery valina itarambelo ny horohorotany misy foana na itsika zao miresaka zao misy izao zao le teneniko niovitra foana ary saikanerana ny Afrika de niovitra daholo ny tany alina atany Japon ka tany Amerika nietsika daholo tamin'le zanam-pehitany anankiray andalovanizy fa hoe tokony asiana marika zany ohatra hoe rehefa eto amin'ny 3 amin'ny mari-pandrefesana registraire de eto manomboka asiana anarana na hoe eto amin'ny 9 na ohatrohatra zany mba eritreritry ny olona daladala ohatra anay zany satria raha na le alina zao de le 13 mai no tadiavana azy zany hoe le daty de hoe fandrina ofitadidiana ny tranganao fitadidiavany ty de nahitsiny tampoka le izy zay mihitsy alao zay miteniteny foana eo raha atao ane zany inona moa no manakana atsika raha mba tsika eto amin'ny rivotra indray no mampamorona zany andao mba omena anarana zay horohorotany satria zao tsadito zao le horohorotany tamin'ny Ray aman-dreny satria nisy enjakenjany zay ho ale ny Ray aman-dreny tamin'ny 2 taona lasa angamba izy iny fa tena fa mino fa nisy trano ny vava ihany tamin'ny satria le tamin'ny farany nisy trano rodana tany Antsirabe tany Betafy tamany nisy trano rodana tamin'iny nisy trano ray rote eo ny rodana zany hoe arakarak'ilay hamafy le trano izany rehetrarehetra zany ato anatina ambiansena coronavirus daholo satria dia me mandady ny trambo iny fitenin'ny Erika zay mandady ny trambo miparitaka tompoko io aretin'io ary aoka mba ho atsaitsika fa miparitaka be lavitra no io tarehimarika io aretina io ny antony io tarehimarika io de reo olona testé ihany no fantatra reo voatily ihany voatily tsovaly reo olona voatily ihany olona tsinoa reo olona voatily ihany reo fantatra ireo satria eo amin'ny 5,000 mahery eo ny olona notiliana atreto aloha ny olona tinily
mety zany fa raha ohatra rehefa taloha izy nitilitranay zany de tinily Madagasikara de ireo olona voatily ireo taremarika avoaka reo hoe amin'ny olona 5,000 dia olona 200 mahery eo no voapirofo hatramin'izao fotoana izao fa ialano manko le hoe atreto hatramin'izao fotoana izao hoe mitondra an'ilay otrikaretina coronavirus fa am'ireo olona reo kosa dia ireto ny isan'ny marary mbola tsaboina fa misy mazava ho azy zany ny olona zay tsy marary zay averimberina foana fa isika zao miresaka zao de mety efa mitondra an'ilay aretina daholo ka aoka mba samy tandritandrina daholo tsika rehetrarehetra fa zany zavatra zany na de hoe averimberina azy ka ohatry hoe efa eninay zany averina foana le izy satria arakaraky ny fatrarany io ao amin'ny haino aman-jery any no mampiletika an'izy io ao anatin'ny saitsika sy ao anatin'ny firesantsika eny andavanandro eny amin'ny ankapobeny de alefa ihany le izy hoe manasa tanana matetika amy rano sy ny savony ajao ny elanelana 2 metatra farafahakely itsika teto mametraka an'izy io 2 metatra fa ny any amin'ny toerana sasany eny an-dafy any 2 metatra 2 metatra sasany zao ny any Angleterre ny sasany ataony 2 metatra mihitsy ny sasany moa de lazainy hoe 2 metatra farafahakeliny ka no zany aleo mba hajaina le izy ety koa misy zavatra anankiray mba mampilasa saina ihany ko ny virus de mifindra amin'ny alalan'ny rora mipitika atreo aloha ny mora indrindra de ny rora mipitika ny lelo ihany koa mety ifindrany ny ranomaso ihany koa mety ifindrany fa ny ranomaso zany angamba mety mbola tsy de tena moramora loatra ny ifindrany fa raha zany de samy manao solomaso daholo le hoe ifindrany le izy ka na hoe enao zany mipitika any amin'ny masonao any de mety ifindra man'olona le izy mitoma sady misy rora milatsaka misy lelo milatsaka misy ranomaso milatsaka de tsy ataovaniny mifritijitika any aminao any daholo am'izay iny rehetrarehetra iny mifindra daholo io rehetrarehetra io rehefa avy eo fa eo am'izay le izy hoe ajao ny elanelana 2 metatra fa ny olona raha tokony izy nge ny olona manaja ny 2 metatra tsy mifanena man'olona de tokony tsy manao kasibosy ary ny olona manao kasibosy de tsy de manina na tsy manaja ny 2 metatra zay tokony ho izy ka tokony ho izy hoa ny olona manao kasibosy de tsy maninona na de tsy manaja ny 2 metatra azy 5 zao tsika malagasy fantatra ihany mokondohatsika fa le olona tsy vaky lohany zany fa de tena ho alefany aleo zay fa anala masikara fa de tsy manina na de 2 metatra fa io tsy anaja an'izany ka noho izany mba hialana amin'io rehetrarehetra io de aleo sady ajao ny 2 metatra sady manaova ny kasibosy ianareo zay ny le resaka aritava ny problème kely le aritava satria tsika nanao an'le izy fabrication artisanale de zany hoe tsy manaraka norme zany isika koa raha ipetahan'ny virus eo amin'le aritava ka tsy voasasatsika le izy fa voaraitsika nefa tsika mbola tsy ny sasa-tanana eo ny olana am'le izy mila mailomailo foana zany ao anatin'le izy satria raha ny tena tokony ho izy amin'ny aritavany zany vo alanao amin'ile lastika mitazona azy iny de dorana na ohatrohatran'izany na arina fehezina amin'ny toerana anankiray fa ny atsika nefa ny aritavatsika dia am'le izy fabrication artisanale mety hoe industriel ihany satria ny zone franche nanao an'le izy fa tsika tsy mahay an'le hoe mipetaka eo amin'le aritavy eo ilay virus raha tokana niditsidina avany na mifiritian'ny roran'olona ianao zay zao mbola sarotra be manazava zany amin'ny olona satria ny politsiny azy no eritrereto no ino matahotra zany noho nylay hoe resaka normal momba amin'ny fahasalamana mbola ara-piarahamonina ny anazavako foana satria misy fotoana koa tsika mifantoka be amin'ny Antananarivo renivohitra sy ny eritreritry ny Antananarivo renivohitra tsy afaka anao atotanisy tsika hoe iza tsy mivaky loha ary miteny fa tsisy an'izany iza no miteny fa hoe zay ranga tsy mirarana misy an'izany aza ary iza no miteny hoe nahofatin'ny coronavirus ary ampafirin'ny daingy efa nampidaingidaingy anazy zany am'izay lafo zay zany de ny fitaizana ara-piarahamonina avy amin'ny mpampianatra ny fiangonana ary ny fanjakana no toetra ny olona io noho izany rehefa mandeha zany ny fanazavana rehefa aveo de apina am'izay ny ahatsotra an'le izy eo le relais de communication teneniko hoe ninona ho tenen'ny rivotra ninona ho tenen'ny tele ninona ho tenen'ny gazety sy ny fanjakana midebarasa tapabolana na somary taratsy zakatony azy dia tsy maintsy namezany hoe ohatranao raha zany ataoko zany de tsy maintsy ny akaiky azy ihany no tena mandresy lahatra ny olona anankiray noho izany mila alaina ho namana na complice na praitsy kombakomba am'izay mahasoa ny olona akaiky ny olona eritreretina fa mafilo
ary voalatsa sy voaheso foana nefa izy tsy mahatsapa ny tenany ho diso rehefa izy reny any akabone ohatra anankiray zao atorony olona tsotra de tsotra ninninona kasibosy anaovanao de anaovy eo amin'ny vavanao le izy de mitsofa labosi ataovy eo amin'ny 5 centimetatra eo an'lohan'ny vava fa raha tsy mihetsika mihitsy ny afon'le labosi izy zay tsara io zavatra io ohatra tsotra zay raha ohatra ny tianaty ohatra tsotra inony ianao iny le may iny lohany iny raha may iny raha ataonao eo le labosi ary ay ve hitako mivavangana be tantaina amena olona lazay Nostradamus reny ay ve inona tonga tantaina akatra iny roto ty mody nanapitra de niresaka voalohany ary le izy tsy ombony orindraim-bozy le ambony volasefaka le zay ohatra anankiray tsotra hoe raha mitsoka labosi anao ka tsy maty le izy de efa mety zany le kasibosonao de ny fomba fitandremana an'izay sy ny fomba fandresen-dahatra ny olona anao amiko zany zao raha eto Antananarivo renivohitra fandresen-dahatra ny olona rehetra anao kasibosy fizarana amin'ny kasibosy azo sasana no mety ho tody kokoa noho no miteny hoe kofina zao ny kasibosy de vaovao hita tamin'ny tele tsy niforonina fa de nandefa kasibosy any Mayotte tsika fandaniana mipetraka nomena maimaimpona sa namidy ary izy no mivarotra azy ihany ko tarika generaly momba le volan'ny databe mizaraina sa narina zay le volan'ny databe le ao anatin'le iran'ny tarika generaly iny iverenako kely hoa le tantara taloha be kiny malaza Mayotte France io satria frantsay arany eny tokony hanome kasibosy atsika satria zareo mefa frantsay izy mefa vazaha zao ary ve de mbola tsika indray mbola hanome kasibosy an'zareo izy renitsika nanatitra kasibosy any amin'ny île Zépar misy dokotera cubane alefa hitsabo any Afrika Atsimo am'izao fotoana zao cubane ray no mandeha mitsabo any Afrika Atsimo zay efa mba Afrika Atsimo zao aza de mbola cubane manapiazaka tezitra reo dokotera any Afrika Atsimo hoe manina no manafatra olona avy any ivelany any fantatray hatramin'ny karamany sy ny andaminy tenyreo olona reo fa manina raha mba ny dokotera eto Afrika Atsimo eto ny karamaina sy omena motivation mba ahafahana mitsabo an'ity coronavirus ty amin'ny tokony ho izy fa izao ny zavatra anankiray tena mamperitreritra taorian'ny kabarin'ny Flora Joel kabary taorian'ny entretien ny Flora Joel tamin'ny France 24 RFI tamin'ny alatsinainy izy iny sa oviny iny ny andro alatsinainy fa 1 ny volana Mai ny 2 ny volana Mai kosa dia namoaka didiny frantsay fa ho atao réserve naturelle ny nosy glorieuse eo le izy satria teny tokana tao anatin'ilay entretien no nilazan'ny Flora Joel hoe famerenana aminay marindrano fotsiny zao no hitakinay ny nosy fa tsy fiaraha-mitantana akory dia namoaka didy mpanjakana ary zareo fa hatao réserve naturelle ilay vondronosy kay glorieuse kay vondronosy kay glorieuse fa tsy nosy tokana izy io karazana archipel madinidinika eo zany ho atao zareo le izy fa teo aloha izy sambatra nosy sambatra zay ny anarany amin'ny teny malagasy vondronosy sambatra anaovany fakankevy bahoaka mihitsy le izy satria zay moa ireny ange etape takina dingana takina ireny rehefa hametraka etape takina ny baik pepetra de ina lefa tele ireny zany dingana takina ireny rehefa iroso amin'ny fanovana drafitra fitantanana valan-javaboary anankiray na itsika eto Madagasikara mampiasa an'izay ka mba hahafahany zareo hametraka azy ho réserve naturelle an'ilay île glorieuse de hanao fakakevy bahoaka izy vahoaka iza moa no halainy hevitra eo raha isy vahoaka andeha any ane gasy ny vahoaka makany gasy no akaikikaiky an'io Madagasikara no akaiky an'io de hanontany hevitry ny frantsay izy zany mazava ho azy hoe ahoana fahitanareo midika izany fa mbola isisy la France foana no apetraky ny frantsay ka hoe aho hoe sao de mba nanenena le nandefa n'lay kasibosy tany Mayotte tsy anenenana iny satria zao ny antony lay teneniko teo foana hoe mifampitohy tantara io ny ao ambadiky ny rideau anie mazavy za tena miteny aminareo mangarahara be le ao ambadiky ny rideau am'izao fotoana zao satria misy dingana nentin'ny président république avy aty Madagasikara fa eo le manahirana kely mbola anisan'leo le milalao an'ilay fitiava-tanindrazana sy le hafanam-po ananany malagasy hatramin'izay ve lay fanapahan-kevitra nentin'ny fitonam-panjakana zao ny teneniko amintsika rehetra
tsy ny président république irery no mahavita miady na ihany ko mahavita mandoalika eo anatrehany tsindry ataony raisam-pirenena rehefa tsy manana mifankatoavana avy atao anatiny ny président république izay mitondra eto Madagasikara fa mbola ny mpilalao ny ficelle sy ny mpilalao saribakoly ao ambadiky ny rideau no manitatra ny resany manatenata itsokona ozy izy le fitenenana fa tsy misy ninina eo ka iny no manahirana kely am'ilay zavatra mitranga am'izao fotoana zao satria na ianao maty na ianao miova hevitra zay ihany ny zavatra misy ny tantarandra tsy mandrava kory tsy voamalika hoe tsy tadidin'ny olona rehetrarehetra fa nisy tantara lavabe momba an'izany ary de zany nahatonga ny Kadhafi ho faty le resaka Cuba sy Afrika Atsimo ny firenena cubanina ohatran' reny de manana ny atao hoe discipline eo amin'ny fomba hitondrany ny raharaha indrindra ny sakara ary ny olona eo akaikiny le olona itokisana mihitsy no mamono an'le olona avy eo reny le teneniko matetika foana hoe misy zavatra ao ambadika fa itsika olo-pirenena ety avelany ety mijery de ohatrany hoe normal hoe zany fandeha zany oentiko kely makany am'le Cuba makany Afrika Atsimo ny cubanina de manana mifandaminany ary samy manaiky an'izany tsika rehetra fa ny olona manana n'io système io ohatran'ny Korea Avaratra ary Cuba reny de manana ny fomba anajan'ny olo-pirenena azy satria manana fahefana lay mpitondra fanjakana ary le vahoaka makato na de misy ara mimpanohitra ao anatiny de reny rehetrarehetra reny no entina ampitaina ny Afrika Atsimo satria ny olona Afrika Atsimo taddio fa karazan'olona be de be ao ary eo misy maty foana isanandro asan-jiolazy mafilo zany ny olona ao de ny dikan'izany reny zany no mitondra hevitra vaovao an'ny Afrikanina tatsimo hoe zao ny etrehanay ny zavatra nitranga tany aminay tany Cuba zay ny mety fanapahan-kevitry ny filoha Afrikanina tatsimo ao anatin'le izy iny fanapahan-kevitra iny de mifandray amin'ny hoe ahoana zany ny andaminana an'izao tontolo zao ao arinany zao tonga nge de hita be hoe ary ananinaria misy olona manaraka ny mpitondra azy ary ananinaria misy olona mafilo ary ananinaria tsy mety mifandray amin'ny sehatra iraisam-pirenena mety be le zavatra ataon'ny président république sy ny fitondram-panjakana am'izao fotoana zao manome fanomezana io zany karazana hoe paikady entina hoe raha misy mikitikitika lay Madagasikara eo de reny le olona efa nomeny zavatra ireny mety hitsangana iteny hoe Madagasikara anay io sy ny karaha izay io paikady io kanefa tandremo ry vahoaka malagasy fa raha vao varinitsika de miletaka be ndray io ampopo io miletaka io satria le hoe tombontsoa ambonin'ny firenena tompoko de ao anaty GME fa tsy hoe tombontsoa ambonin'ny firenena tokoa no zavatra mitranga rehefa mipotra ny goaibe ao ambadika zany Kadhafi zany ange le retsika nampindrana vola amin'ny frantsay andeha hiatika fifidianany zany Kadhafi zany ange manao mividina petrole inona moa tsika zao mety ehatra am'le covid organique io zany organix lasa naika nanao an'le teny Pasteuralanto fa tsy Pasteuralanto io zany zao le teheratsika itsika mety ehatra amin'io nefa manana olona be tsika anao le Waouh! J'ai plein de chaînes! Savez-vous pourquoi? Parce que je me suis réabonné. Vous aussi! Réabonnez-vous avant le 31 mai et profitez des chaînes Canal+ en bonus. Canal+ Family, Canal+ Cinéma, Canal+ Série, Canal+ Action. Les 4 chaînes Canal+ Sport, Canal+ Sport 1, Canal+ Sport 2, Canal+ Sport 3, Canal+ Sport 4. Et sans oublier bien sûr la Canal+ sur le canal 1. Super, non? Réabonnez-vous vite auprès de nos points de vente ou par mobile monnaie. Les chaînes en bonus sur les bouquets Canal+ n'attendent plus que vous. Ensemble, passons des moments inoubliables en regardant les bouquets Canal+. Les bouquets Canal+. Waouh! J'ai plein de chaînes! Savez-vous pourquoi? Parce que je me suis réabonné. Vous aussi! Réabonnez-vous avant le 31 mai et profitez des chaînes Canal+ en bonus. Canal+ Family, Canal+ Cinéma, Canal+ Série, Canal+ Action. Les 4 chaînes Canal+ Sport, Canal+ Sport 1, Canal+ Sport 2, Canal+ Sport 3, Canal+ Sport 4. Et sans oublier bien sûr la Canal+ sur le canal 1. Super, non? Réabonnez-vous vite auprès de nos points de vente ou par mobile monnaie. Les chaînes en bonus sur les bouquets Canal+ n'attendent plus que vous. Ensemble, passons des moments inoubliables en regardant les bouquets Canal+. Les bouquets Canal+.
DJ amin'ny Sivy Maraina. Arovo ny tenanao, arovo koa ny afo. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra manasa tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Rehefa mievina ianao na mikohaka dia tapenao amin'ny latitsandry ny vava sy ny orona. Dia atao fahazarana ny tsy mandrora na mandrewaka amin'ny tany. Eo ihany koa ny hoe atao fahazarana ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Atao ihany koa ny elanelana 2 metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Atao fahazarana ny tsy misikotra orona na mikosoka maso na koa mikosoka ny vava amin'ny tanana. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana ianao na misy tranga mampiayay dia atsoina arina tarby maimaim-poana 710 amby na 910 mirary soa. Rivotra miome. Afaka manao relais ihany tsika fa tsy afaka sakanana ny fanontaniana momba ny fandarana omaly. Azo. Manao fandarana amin'ny télé ohatrany mahafinaritra. Tena mahafinaritra. Be dia be no miteny tena raha mba miditra amin'ny ohatran'ireo hatray matsiro. Fa ny fanamarinana anankiroa teneniko fotsiny amin'ny fomba fifampitaizana rehefa misy fandarana tahaka an'io na misy sary zao izahay ka misy hevitra mipoitra ohatrany hoe mipoitra télé sy ny sisa ambany be raha vao le momba n'le olona eo amin'ny eo ny resahanao ohatra hoe nisy olo-masony ny volony hoe nahi le ry zany fa tsisy contrat ambany be zany satria nanontaniana le olona aveo matotra ve dia hoe matotra zany fanamariana zany sérieux ny resany fa tsy manany ihany ny anankiray faharoa hoe mipoitra télé dia mampotra hevitra fotsiny fa ny fanatanterahana toa ohatrany tsy misy fangaza président fangaza fanjakany hevitra ny omena araka le resaka nataony toizana tamin'ny télé fa tsy ampy ene ho anay na adiny 5 ary mipoitra télé io raha ohatra ka ny fitiavana isio télé zay nge mampisisika anay manaonao an'ity izy be lobe io zay mahatonga anay miresaka amin'ny ohatran'izao hoe ararotika ihany koa no milaza aloha fa mariana fotsiny nisy vaovao nosongadina ihany koa maly iny nisy toerana vaovao zay tratra ny lay valanaretina hoe coronavirus tsy izy zany fa moramanga i moramanga zay eo anelanelan'ny Antananarivo sy Toamasina tsy efa nisy anankiray fa ny tiako tenenina nipotra indray moramanga tamin'ny omaly zay raha ny tokony ho izy tokony misy fepetra ho raisy ny antony mantsy rehefa nisy saiko no tamin'ny herinandro na tamin'ny tapabolana angamba nisy zay resaka moramanga zay dia notapahan'ny Ambatondrazaka ny fifandraisana tamin'ny moramanga na farafaratsiny nasiny ohatrany efa nandray fepetra zay zareo hoe tsy misy fiarako dia avy any moramanga makany Ambato aloha zao tamin'ny herinandro izy iny na ihany koa raha ohatra ka faran'izay misy dia misy fepetra zay napetraka zareo toerana ohatrohatry zany ihany koa Anosy Beanala zafady zay avy eo Moramanga ny lalana mivily makany Anosy Beanala zay 1.70 kilometatra miala avy eo Moramanga zay lalana atao adiny 20 sa enina lalana tena faran'izay tsy fanao tsy azo antsoina mitsintsony hoe lalana zany fa am'izao andro mainandro zao dia mandony ihany moa zany mazava satria atsinanan'ny Madagasikara any misy erikerika foana fa dia tena tsy afaka mihitsy 4x4 zany resahany zany sy reny camion be reny lalana 1.70 kilometatra atao adiny 20 19 any hoany misy matory an-dalana mihitsy azy moto no aingaikaingana kokoa raha ohatra ka andeha hoany efa nandray fepetra daholo ireo toerana rehetrarehetra ireo am'izao fotoana zao oreresahantsika zao dia embouteillage be eo Marozevo ny antony nametraka barrière sanitaire eo ny mpitandro ny filaminana ireo mpanao barrière sanitaire embouteillage be zay alohany hidirana ny Moramanga ny dikan'izay ary ao arinany ny fivoahana ny Moramanga ny antony fanontaniana mipetraka dia hoe naninona tsy misy any ambadiky Moramanga zany hoe avy any Moramanga mivoaka makany Toamasina fa i Moramanga makaty Antananarivo no misy an'ilay barrière nefa mitovy ny zava-misy eto Antananarivo sy ny any Toamasina raha resaka valanaretina coronavirus no resahany mitovitovy ihany satria samy azo lazaina hoe tokony confiné le izy io fanapahan-kevitry ny gouverneur ny Antananarivo zay ny Antananarivo zany zao ataontsika hoe isolé mihitsy satria nidina daholo ny fivoahana sy ny fidirana ny isolevana ny Antananarivo dia zay mahatonga an'le fepetra le hoe ny fahazahoan-dalana rehetrarehetra dia foana daholo jusqu'à nouvel ordre zay le fomba fitenin zareo anazy fa ny Toamasina zany tsy dia misy loatra an'io tsy haiko aloha zany mila manontany isika vao mahafantatra satria raha nifantatra tamin'ny omaly iny aloha dia nanao fitsidihana tampoka teny amin'ny toerana fanaovana barrage sanitaire ny gouverneur ny Toamasina dia miteny izy fa ara-dalàna tsara manaraka ny tokony ho izy ny fepetra raisy ny mpitandro filaminana amin'ny fisavana sy ny fanakanana an'izay fiara tokony hiditra na tokony hivoaka any faritra atsinanana
ny gouverneur moa zany de hoan'ny faritra fa ny chef district no hoan'lay tanàna anankiray raha ohatra ka i Toamasina no resana zany zao de district ny Toamasina voalohany de misy district ny Toamasina faharoa Antananarivo misy district maro be mihitsiny zay no tsetsatsiaritra ty koa lazaina am'izao maray zao a meko anareo am'zay ny fitenenana miresaka an'le fifandraisana amin'ny mpanao fanjanahana teo aloha isika teo de maro ny olona no tsy de mahafantatra to Madagasikara jereo kely ny boky nosoratana mpanoratra maro be va frantsay indrindrindrindra momba an'io fifandraisany Afrika sy la Frantsa fotsiny ohatra misy zay maro mihitsy ny boky miresaka an'izay France Afrique Xavier Vigier angamo ny anaran'le mpanoratra anankiray io fa zany anarany efa Vigier de Vigier milaza mazava izy hoe ny tena nampafana vahiny fangejana ny Afrika io izy tamin'ny isiny lay mpanolotsaina malaza tao amin'ny fitondrana frantsay tao Focas misy mibandy tena bandy Focas dia vakio izay boky zay fa tena hazava aminao hoe ay tsy hoe nofinofo na endrikendrika ny fisian'le hoe ataovy mba hijanona atsika aloha mba ahafahantsika mitrandraka ny arenandreo Gabon Madagasikara Côte d'Ivoire iza tsy amelandro zalahy mihitsy fa raha vao miala tao la France dia tsy manana intsony akora hoentina eo tokony ikrizatsika aodina kely sary fampineako eo no tokony ikrizatsika amin'ny fitaizana ara-tantara zay satria ity alefa kely zao coucou manana Lili izy avy mieno aho ahoana rahabe mapasy nanomboka tany amin'ny fomba fifanonganam-panjakana ara-panjaka ange ary ny any ambadiky ny rido araky ny firesaka tamin'ny fotoana nangalany Madagasikara ny fitondrana ka nanaova tsoniny capitulation Ranaval fatelo hatraty amin'ny androany de tokony isy ny fotoana anaovana fandarana ka raha ohatra ka mandeha amin'ny télé izy de tsara raha tsy misy télé le toerana de alefa amin'ny écran géant aizinareo ry scope sy ry horizon sy ny sisa ka ny fanjakana na raha ohatra ka ny fanjakana ny tokony anana ny oety manana de manome vola izy za zao ohatra raha mitsikeran'ny Novegasy chaîne anankiray ao anatin'ny télé ao raha mitsikeran'ny sarimihetsika malagasy zange avy ao anatiny za avy ao anatiny ka ninina hovaliny zay miteny hoe mitsikera sy manakina sy ny sisa za tsy tia manao za fa apahatsorana ny ilana ny fitaizana ka tsy maintsy atao le hoe za rehefa hita ny afisiny sinema malagasy mipotra amin'izao sy ny vola lanina sy ny vola mety ho azo amin'ny famarotana avy hatrany amin'ny DVD de averina jerena fa ny acteur mitovy ihany eo reny ihany eo de mandeha am'izay kapka 1 kapka 2 kapka 3 savritaka 15 savritaka 12 na eo amin'ny fangalana ny lohateny aza lasa voataiza amin'ny voatavo 1 voatavo 2 le olona mialatsino tsy rarako satria tiako ny cinéma ny antony natonga nanandray an'izay resaka zay tamin'ny endrainy bozy de ity hoe rehefa mahita ny fandarana ara-tantara zay ny anisan'ny resahako omaly sy ny resahako omaly tamin'ny radio sy ny tamin'ny télé hoe rehefa mahita ny fandarana ataon'ny olona de jereo tsara ange ry zoto menakavy de jereo ange ry poussin menakavy ampitao fotsiny poussin menakavy sy ry zoto menakavy lasa somary complexé lay fandarana sy lay sary sy le endriky le olona dimy mianaka mitovy misy misy am'zareo zay samy mitete Madagasikara nahoana monitsy anaovantsika fandarana am'lay be ry zoto reny de amiditsika satria ny TV5 Monde sy ny France 24 ohatra de vonona ny andray fandarana production malagasy ho alefa à l'international mavita zay tsika ao ny namana Ramaheno anao Andriamato Silva anao Ratsy Mandresy ohatra zay miroboka makany amina resaka fanaovana sarimihetsika tsy voatery hoe film de amiteny atsika namana mpanao sarimihetsika de satria tao anatin'ny sarimihetsika ary fantatritsika tsara fa ny alako tsy de nanaovako sarimihetsika itsony de noho ny fahitako hoe lasa manadavahana teritery le izy kanefa noho ny tateorina resaka tamin'ny horizon resaka tamin'ny scope de nahitandry kambana de tsy hitako morikambana so de maheno nareo de mba hatsoy ny teny hoe ny cinéma d'auteur ranga tokony ilaitsika tokony tena ho anareo manana an'le chaîne ne
mijery efa novegasy nge de jereo sady dokam-barotra ihany le izy moa zany ho anazy raha mijery de samy manao ny fomba fanaovany fanamariana momba an'le izy samy manao tsikera ampitiavana fotsiny an'izy ary samy efa mba nanao sinema ihany tsika mahatsapan'izay de mba kaiza am'izay ara le izy le oento manana oento manao fandaharana momba ny tantara am'izao fotoana zao zany Rainibozy zao mpampianatra mpanao sinema any an-dakilasy ny atraiza marina moa ny ampianarana ny ankizy am'izao ny resaka tantaraka misy fanojon'ny politika sy ny fanjanahantany sy ny raha vao mampazava le fironany zao tontolo zao ka tsy azo Madagasikara ialana de tafiditra fandaharam-pianarana zao tontolo zao zay za resaka tantara io de za momba le zavatra ataon'ny filoha Senegaly tena angony ny mpanao tantara rehetra fa ny tantara eto eo diso daholo ny akabeazany conventionnel ninina ny disona le izy de fananina no disona ohatra zany tourisme tao ambany latabatra tao amin'ny général zany misy raha reny zao vao akaikikaiky fa na tamin'ny androny le tamin'ny mpanjaka sy loatra zany eny ara diso daholo fa tena misy vaovao any allo misy vaovao hoany zay vaovao fotsiny moa zany ty dimy amby dimapolo sy roanjato ny horohorotanin'ny tranga omaly eran'izao tontolo zao zany hoe fanaraka zany le horohorotany reo do hiara hetsika ary nga dikan'izany dikan'izany mieritrereta za le ohatra voalohany efa nyteny ianareo rehetra itsika rehetra mitodia any amin'Andriamanitra mivavah io za tsy niteny hoe ny kristianina ihany fa na boudiste ianao na silamo ianao na mpandala mamalagasy ianao na brakadia brakda ianao na skrososososo ianao mivavah tena marina mivavah zay ka mivavagny le fandehile izy ary mandalo fitsapana avokoa amin'izao satria amiko dia karazana tsy orinasa ndray ty fa soratana lely ty orim-panahy ny fiangonana karazana orinasa le izy fa izy mamaly zany tsy orinasa ny fiangonana fa orim-panahy ary mandalo fitsapana tahaka ny orinasa majinika salatsalany ny fiangonana za zao ao anatin'ny fankafizako ny fijanonana ao an-trano satria misy atao ao an-trano ary ny olona rehetra tahaka atsika de mahatsapa fafinaretana afa-tsy zay mahita zavatra fa nga ny fifandraisana maha-olombelona aloha zany dia na tsaratsara zavatra kokoa satria tsy ary nahita ny zanako ela ohatra zany isan'andro fo manam-paharivo eo atoandro mikaly eo arivo eo lasa misy rotinina kely ndraindray kanefa rehefa nivoaka am'izay ary ahaka ty tsapako mihitsy le tahotra matahotra ka tsy tahotra coronavirus io fa lasa somary matahotra adaptation fiainana aty ivelany ohatrany hoe etiety ve izavy ny olona tsy hitako ivelambola tia namako ve zahako izavy zanyvira ny vierina mba hihinana silamanga be mametaka zay fanotaninany ohatrany laza ko de nefa ny tena voajanahary be zany nefa lizy tokony nafahana nandinika ny tenany tsirairay ny zavatra nafahana jery fitatra ina nataoko hatramin'izay sao de mbola mieritreritra eo mbola manany marina fa nareo ve tsy ka ny saka tsy mirarazy coronavirus nao zao ny alika faly ao hoe enfin miaraka daholo tsika menakaro fa efa tena zay vao hitako miara-minana amiko teo tena sérieux ty zavatra tsy apozina ary tsy fidiny anah mihitsy satria vidy le hena vo peritra reny ako ataoko amin'ny alika efa avy nohaniko le izy vao tonga saina ty za le izy somary masiso zay tsara le izy loha andraolona le izy be ny tsy ty fa za ty zany hoe ny fironkikena rehetra mivatra atambany de potseriny be zay de zay amidy mora de andrahoana de kakabe koa le alika hoaninao kalinay de mahatsiaro fa satria ny dadabe anay taloha rehefa mandoatra vary ao an-trano de loarana amin'ny vary avy eo anatin'ny fitoeram-baran'ny olona koa ny alika vary masaka eo de rehefa mandoatra loka avery ambony latabatra de loarana koa ny alika atao eo ambany eo fiarahamonina zany rehefa avy lany ara ny vary ny dadabera ndray manganoro inona ny ataony alainy le amin'ny alika zay mbola tsy ampidirina aloha raha tsy lany ny olona ataony ao anatin'ny voliany de hoaniny mahafinaritra zany kisarisary zany ino moa ny resana teo fa lasa diniko ndray tsingalambongidina teo zay matsikiatsiky zay resaka resana teo hoe tokony na tonga fisainana lalina lay filay fiboana zay mandalo fotoany sarotra na ny fiangonana azy satria nahoana
mandany fotoany sarotra ny toerana lehibe rehetra ohatra raha mikarakara ny trano lehibe atao hoe espasy anankiray ametraka tombana fotsiny ako a 5 alina farafahakeliny isan'andro raha espasy mahalany olona 5 no tokony ho lany amina piasa famafana fanasana sy sisa mafy zany mafy zany raha manao olona raha tsoroko hoe misy olona nanao investissement ka nindrana tamin'ny banky eo am'izay nanonako ny sima fivipamana onareo ny banky sy ny sisa inona zany no azo atao misy no maty aorinan'ny coronavirus maty ara-toekarena nefa ny toekarena vola miditra de vola miodina io ividianana zavatra inona ny zavatra mety hitranga rehefa aveo izy vola artificiel mbola azavaina amin'ny olona ihany fa raha misy 400 milliards na 400 millions de dollars zay avy any tsy vola tonga amin'ny planina le izy fa vola misoratra amin'ny fifandraisana ara-bola iraisam-pirenena miditra banque centrale misy resaka contre sisa PDB zay sarotra azavaina misy ny fanampiana zay omeny iraisam-pirenena fa raha mijery ny vaovao iraisam-pirenena isika amin'izao fotoana izao de izao tontolo izao bolabola tany ty mihitsy mitrosa Frantsa mitrosa Allemagne mitrosa ny FMI banque mondiale mitrosa ahoana ny fomba fanazavana an'izay midira fanazavana am'izay zay tsy ho voatery ho azo ny sarababem-bahoaka raha miakatra tele ny sima ny fivipamà ny ministera ny toekarena ny ministera ny vola tsy voatery ho azo ny olona rehetra voaoka ny resaka any olana zany anisan'le hoe anka mety efa misy manao fa tsika tsy mahita zay zavatra teneny goto zay no anisan'ny fototra anankiray maharatsy ny fisian'ny demokrasia ny antony ny demokrasia de milaza foana matetika fa ny maro anisa no ajaina amin'ny heviny na mety afatin'ny fiarahamonina sy ny toekarena azy ny lafiny ara-toekarena ny lafiny ara-pinoana ny lafiny ara-pandaminana fiarahamonina ka mahatsara ny rehetra na hevitr'olona ray ara-sisa ny tanterahana de tokony ety ary zay ny tombony betsaka amin'ny hoe famolavolana mpitondra manana fahefana feno kanefa mahafantatra ny fitiava-tanindrazana afaka miaro ny tanindrazany amin'ny alalan'ny fisainana sy ny mokondoha zay reo le zavatra nitranga tany aloha tany fa nompitehina tsy kelikely izy any de rava de zay no mahatonga ny toekarena am'izao fotoana izao toekarena tsy mifototra loatra amin'ny hoe iza ny moteur mampiodina ny fiainana zao tontolo zao fa mifototra amin'ny hoe iza ny tompony vola ary ny tompony vola nefa dia mampiasa ny volany eny fa na amin'ny hoe lazay ny fafanajana ny pseudo na hoe sarisarina demokrasia azy zay zavatra zay no iainan'izao tontolo zao ary efa potika tsinona ny potika ny bloky anankiroa izay mifanjija teto am'ty zao tontolo zao ty efa potika le hoe tsy momba ny atsina ny aroa de ny dikan'izany ny samy mandeha samy mitadiny jojoby nefa rany zao nefany rehefa nandeha elaela teo samy mandeha samy mitady de ny aravoan'ny fahasombana ara-toekarena nanomboka tamin'ny volana novambra lasa teo ka hatramin'izao volana mey zao ary de rehefa potika de ohatra nangasy asy ary le fanarenana ny toekarena tsy toekarenana olona tokantrano tsirairay tsy zay fotsiny fa fanarenana ny toekarena amin'ny lafiny rehetra jereo tsara le resaka kasibosy teo lasa mifangalatra kasibosy mihitsy ndao ampina kely eo am'izay ary le hoe le atao hoe fieritena ny akevoana ny hambo aloha na de tsy miteny amin'ny fomba tena hita aza de misy kely any am-poniny tsirairay anararoatra ve zany isika izao fa tsy anararoapaty akorina ny fahorin'ny sasany fa miozongozondosy sahirana ny iraisam-pirenena am'izao ary mitovy amin'ny situation talohan'ny 950 sy 700 no mety zavatra hitranga rehefa afaka volana vitsivitsy amin'ny famatsiana amin'ny vokatra fototra ampiodonana orinasa any ho any eritrereto amin'izao fa ny resaka fiakaran'ny vokatry ny tany amin'ny firenena Europeanina zay mandray anjara farafahakeliny apahatelo amin'ny zavatra ho an'ny olona ao aminy de simba noho ny tsy fahatongavan'ny olona tsy frantsay ohatra na tsy italiana manao an'le hoe vendange na le hoe fiotazana zany simba zany iny aloha saison anankiray simba 12 volana mifampitady eo am'izay ary mipetraka ny hoe mipetraka ve ny condition ana recolonisation amin'ny fomba hafa hitranga eo zany
satria ny ty zareo atao io zao zay zao le ty zareo atao io de ohatra ny eritrerefa nijereo fa tena mieritreritra tsika ohatrany manomboka mitapitapy zareo fa manomboka tsy voafehany am'izay zao le olona inona zavatra mitranga tena kolonialisena araky ny resakytsika teo hoe nijery ny capitulation allemande zao tamin'ny heriny de rehefa dinihana nefa taorianany fahampitehana vokatry ny ady lehibe faharoa de inona ny zava-dehibe anankiroa ny fahatanjahany Allemagne amin'ny toe-karena ao a Europe sy ny fisavoritahany Europeana rehefa sendra olana ny vola euro sy ny fiarahana miray ina ara-toe-karenany Europe de miozongozona am'izao eo amin'ny 6,7 Richter eo miozongozona mihitsy izy de zay mihitsy mahatonga anazy hoe tady animba an'le aty amin'ny Azia sy ny Afrikanina aty izy zay mahatonga ny Donald Trump miteny hoe mahatonga lesona be mahatonga lesona lehibe ho an'ny tany mandroso izy fa ainy Afrikanina no manana zavatra be dia be sy tsy azo amavanina misy zavatra anankiray izay tokony afaka iainana ihany aloha raha ohatra ka raha afaka alamina tsara ny fomba fizarana ny vokatry ny tany sy ny vokatry ny famokarana eto Madagasikara hevitro ty izay mpandinika kely ara-toe-karena ampy ny zavatra ho antsika eto ampy betsaka ampy za tena mitsotra aminareo raha tsika efatra amin'ny rahalahy ato anatin'ity ny legioma ataonareo fangaron-daoka ao anatin'ny herinandro aloha farafakeliny ndao any amiko maka ohatra ho azany teniko zany ohatra fa Nicolas mila podina aloha amin'ny fikarakarana satria ny eo jinjaina ny eo afafy le izy ary mandritra ny taona afaka ataony mamokatra rehefa ampiana le teknika inona zany no tokony atao ao anatin'le hambo mitranga amin'izao fotoana izao ataovy zahirarara nga andramany ohatran'le resaka baria io fa mora kely ny mahazo ny foniny olona raha any ny hinanana azy fa ho any mazava efa tenentsika teto le tamin'ny nanomboka confinement reny hoe ampy ny zavatra eto amintsika dia afaka hitodiana any am'le orinasa malagasy mahavita zavatra afaka hanamboarana ny toe-karentsika am'izay hoe zay zavatra vitatsika eto toerana azafarana tsony azafarana fa aloha itsika am'izay no manao an'le izy de sady metsoro menoatra any zay marivotra anazy misy olona manontany zany hoe inona moa izy no tsy mahita ndray marapiseralany io ny ara malagasy aretina moa ty resaky ty ka lasa tambavy sy ny médecine traditionnelle no tena asongadina fa ny ara malagasy ohatra fotoanany am'izay zao le fotoana ny iresahana azy fotoana moana ny hambo ho an'izay mijery télévision ny iraisam-pirenena de hitatsika fa ny bread mafanana ny anamalao ampiasaina amin'ny endrika amam-bika izy amin'ny tare ary ny dokam-barotra anankiray ao aorianany tous en cuisine ho an'izay mijery rehetra dia ny ravitsara tonga de tsara be ny vato misy efa napotra moa le tamin'ny tele reny misy manontany zany hoe ina le rétinite pigmentaire moa zany fa voazan'ny rétine fa voazan'ny rétine na ny rétine ao amin'ny maso le izy merapa barony misy fanontaniana mavo masony koa fa mpijery fitolerana sika de izy io fa voazanao maso mety izy io avy amin'ny taranaka manaranaka zany na izy io avy amin'ny fahasimbana vaty ivelany agression extérieure moa filaza misy hôpitaly anankitelo eto mahavita manao an'izy io zany tsy maintsy didina aloha tsy maintsy didina satria misy zavatra tsy mety misy hôpitaly anankitelo eto misy ny eria Mbatoroka de misy eria ino moa zany eria Ambohibao tsy haiko de nafidomony le toerany misy hoe Agarwalds zay ny anankiray de Agarwalds karana zany izy io le lalana makany am-bopo iny de misy ny Institut de la Vision dia misy ny Luterana eny Ambohibao fa ny any Inde koa mavita an'io ary spécialiste tokoa ny karana fa indrindra de fakasany amin'ny dokotera ihany fanakany amin'ny dokotera izy fa ka dokotera ne zany le hôpitaly teneniko teo zany zay fotsiny afaka manao an'io ny karana afaka manao an'io koa ny eto Madagasikara fa ianao no misafidy anosy anosy baronina ny tenena ianao ny vaovao ara-panatanjahantena ohatra ao anatin'ny fitandremana de amiko ny hevitro ty koa
ny fomba iainan'ny européanna ny déconfinement za tsy miteny antsika hoe alaiv tahaka aza alaina tahaka sady aza jerena mihitsy zay a satria nahoana raha somary fragile na mora tratra ny aretina kokoa ny vahiny indrindra eo am'le taona le mahafatybetsaka anazy de am'izao satria ny kenakenaina sy ny zarina ho lasa boritraina koa ty ray a boritraina ny inona le ty étape takina amin'ny baik pepeta ny le taorinan'izy teo de lasa marivo fahasalamana ry zareo satria zatra ny kenakenaina de lasa boritraina ka le izy teo de rehefa mandray an'le fepetra orinan'lay fiboana am'izay izy na le confinement de lasa fiainana olona faran'zay glasy hoan'zay nahitan'le film glasy fragile na malemy ny olona miaina ny déconfinement zareo ao anaty fepetra misokatra ny kianjany fanaovana tenisy fa tena mampime ana le fepetra rehetra de reo mandeha manao baolina fa iny baolina ito de alefa baolina vaovao de rehefa mpianada izy miara-mipetraka de mampiasa baolina mitovy iny baolina iny ihany ny ao amin'ny fampianarana ekena fa adihevitra be fampianarana sy mivirena fampianarana de mandeha mitenena rehefa anina io misy masy hitanareo fa lalana andehanan'le tenena izy de iterina de izy iterina izy de faranako zay de tela ao anatin'le sekoly kely misy mpianatra 5 ohatra le fifamovozana alohany ampisehoana passeport amin'ny aéroport ny ao anatiny ao enjany nefa ty sipanity amle ankizy 10 taona competita metre loin ozy tsy tonga amy mahitsy izy mitenena mitenena amizay io zany le efa resaka fa natao zany izy de mahafinaritra foana no mamerina azy ny tsolany anina zany ataoko gros plan kely ina mahatonga zany zao asinao feo le izy zay de ny zava-misy zany raha mahakasika an'izay le hoe déconfinement ny vahiny zay ny vahiny efa navery teo fa resako teto foana hoe ny vahiny tompoko malemy ny vahiny ny resaka anticorps ny sisa tena marofo tanteraka izy amin'ny zavatra ohatra marefo tanteraka fa afa ndraiky maforegna ndray manko mampalahelo zay ny maforegna mampalahelo eo zany le hoe iny am'foteny am'izay ny ndray bozy de vahiny rehefa noho le zavatra misy any aminy any noho le zavatra tezanandrareo any aminy any noho le zavatra iainandrareo amin'ny tontolo manodidina sy ny sisa anatin'ny resaka infrastructure ny resaka fiarahamonina amin'ny ankapobeny mihitsy de marefo ry zareo ara-batana ary tena hitanao mihitsy tena sahirana any ivelany nge anao karaha menjery ianao amina tohatra anankiray ena de Madagasikara loka de ina zavatra mitranga voalohany maloto mitendratsy lo zay fa sehitra satria makalakile ndray de manahirina be amin'iny fa maloto ny akanjonao fa raha nivelonao mijery amina tohatra anankiray sy ny sisa tsy maloto mihitsy ny akanjonao zany hoe le fahadiovana any zany vidinao lafo tanteraka mihitsy ary reny zavatra rehetrarehetra reny no efa nitenena hoe zay ny tombontsika malagasy amin'ny ankapobeny ny fahavoretratsika io misy dikany any io fahavoretratsika misy zavatra noetiny any io immunise le resaka immunisation le vatana sy ny anticorps zay hoetitsika ao anatin'ny iadivana am'le aretina zany dia nisy tombony daholo zany rehetrarehetra zany aloha misy maty sy ny tsisy maty tsy ditsitra lalabe ao anatin'zay satria efa misy ny olona mikarakara za sy mahay zany efa misy ny vaovao ofisialy ny vaovao ofisialy zay efa ambarandrareo hoe ity ny vaovao ofisialy afaka mandeha tsitrapo raha pitso de zavatra zay zany le zavatra fomba fijery ao anatin'le izy zay hoe isika any koa tokony mivelatra amin'ny fomba fijery aza sy tokony amin'ny Facebook fotsiny aza mijery ny Facebook fotsiny aza sy tokony vaovaony anankiray sy anankiray tapitra ve inona moa tsy efa entin'ny rivotra e tsy nova fandarana rivotra tsy miala aminao zany ohatrany fahalalanareo azy hatramin'izay ihany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava efatra ray Gottlieb
Eric Honora Francis Dubo. Ny fandarana nefa dia tsy mialo mizafa ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Vilaka misy masabotsy manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 6 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao maraikitra tsy mandeha amin'ny zélone fa tianareo foana arovo ny tenanao, arovo